Gas Titantara Gasy. Kiala Onja. Tantara mitohy nosoratan'i Ramasy. Ho velomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Saholy Rakotonanahary, Soa Faniry ary Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Aleo aloha antsoina ihany Onja fa ohatran'ny réseau ihany ato izany a! Allô? Allô i Onja? Allô? Nahatafiditra ihany akia ny Barea a! Raha voatazony hatramin'ny farany io isa io dia hanao can ihany tsika! Aty amin'ny cure akia mijery ny lalao an'i Guinée Equatoriale sy Barea a! Ambiance be aty ry Onja a! I Anosy Cassiena izao no tafiaraka amiko aty, dia Xavier a, dia Miary ary Razoky. Raha ok koa aza milaza anao aty fa mbola taraiky any Anosy any. Tsy haiko koa raha ok na tsy nandeha fa mody mi-blague fotsiny ko. Tena fety ange aty ry Onjy e! Azo tapo amin'izay aloha fa tsy hatrany tohizana ny resaka fa mila tsorina ny resaka lanto a! Zay izany e! F'aiza tsara hono izany no mijery baolina? Any amin'ny cura vodivorona hono e! Oh re olona e! Aty Ankadilalampotsy ve no mipetraka dia tonga any Vontovorona no mijery baolina? Inona koa ny amin'ny zanako tena any na dia tiako toy ny inona aza iny? Na ny lehilahy maraina teo aza anie tsy hitako akory e! Za zao mieritreritra fa lasa nikotrana izy. Za anefa saika hanontany anao ihany hoe ary mba lasa aiza Lanto e? Saingy variana nivezivezy teo dia adinoko ny nanontany. Ah! Efa saika lehilahy mihitsy angamba iny zanak'i Rasedy raikelinao iny ka. Tokoa moa izany? Aiza ve ka vehivavy dia tonga any an-dakira any mijery baolina. Hum! Ohatran'ny manimba sofina be koa izany fitenin'iny azy izany ka. Manimba sofina be ahoana? Maninona izao raha avy dia tsorina hoe lanto zokinao fa tsy asiana izany teny fanavahana izany hoe lanto zanaky ny raikelinao izany? Ohatran'ny hoe misy elanelana be dia manahoana ery aminay roa. Efa kaontin'ny iray tampo amiko anie iny na izany aza e! Ka tsy marina ve izany e? Humm na izany aza e! Aza dia préciser-na be ohatran'izany loatra. Na Lanto aza anie mandre an'izany ka mety ho sadaikatra ihany e! Izy efa tsy nandray ho toy ny zanak'ikalahafa fa dia efa tena hoe mpiray tampo mihitsy. Ary hono hoa. Humm. Ary manao sipa marina ve aloha izy iny e? Ndry! Mba hafahafa koa anie izany fanontaniana eny izany e! Tovovavy toa an'io ve izy tsy hanan'olon-tiana? Ny boka sy ny kilemena aza manana ny tandrify azy mainka fa olona toa azy! Hum. Fa eto amin'ny fitondran-dRasedy rainareo anareo telomianadahy hoa ny ohatran'ny hoe tsikaritro misy indro kely e! Sa ianao tsy mba mahatsikaritra an'izany? Aa! Tena tsy mahatsikaritra n'inon'inona aloha aho e! Izay any an-tsainy miafina any no tsy fantatro. Nefa mifanohitra amin'izany eritreritr'i Neny izany aza indraindray no hitako. Izany hoe tiany kokoa izany ndry raha mihoatra amin'izy mianadahy zanany raha ny fahazahoako azy? Aa, tsy hoe tiany mihoatra dia manao ahoana kosa e! Aleo angaha atao hoe tsy misy tombo sy ala e! Izay no marina. Ary sao mba tiany na tadiaviny ho kotiana kosa ary ndry? Neny! Inona ity teny tsy fampiseho masoandro ambaranao amiko? Eny e, aleo atao hoe diso fihevitra tamin'iny. Fa ny tsikaritro kosa aloha ry Onja a, dia manao fitondrana mitanila iny rangahy iny amin'ireo zanany mianadahy ireo fa tsy tsikaritrao. Gaga anefa fa mifanohitra amin'izany ny tsikaritrao. Miteny amin-dry aho fa tiany kokoa ny azy ireo, minoa ndry aho. Raha zavatra tsy mbola fanta-pototra toy izany aza entina hampisy olana eo amin'ny tokantrano ry Neny a! Zaranao aza mbola notoloran'Andriamanitra azy ka nahazo ny anjaranao amin'izao taonanao izao. Fanampin'izay, olona azo atao hoe manana ny fototra ijoroany eo amin'ny fiainana, manana anton'asa tsara. Tsarovy tsara fa fanintelony tamin'ny vadin'i Neny anie izy iny e! Eny e! Izany hoe fanindroany raikeliko. Ary anisan'ny ray kely hafa izy satria tsy nandray ahy na nitondra ahy ho zana-drafy sanatria ny vava. Ny raiko niteraka aza tsy mbola nahatsiaro ahy, eny fa na dia anatina tonon-taona aza. Ka mahakamo ange ny atao indraindray ry Onjy e! Indraindray ve no entina hanimbana ny mandrakizay ry Neny a! Fa manahoana tokoa aloha izao ny fianaran-dRiko izao e? Mandeha tsara? Nga moa hita izay tena hoe mandeha tsara fa miezaka toy ny rehetra e! Ary efa noteneniko taminao tokoa moa? Raha tsy niteny ve moa Neny aiza no ahafantarako an'izany? Nifanena taminay sy Rasedy tamin'ny latsinainy teo ange ny raindry e! Taiza? Tamin'izay nandeha nitsidika an'i Totonoro teny Ambohimidasy. Hum, fa mba maninona any hono ranamana? Aiza moa ny ahafantarako an'izay alehany any fa dia mifanena fotsiny izay. Hey, dia ahoana? Nt, nisakambiniko tsara mihitsy ny rasety f'ndry nga ahoana? Dia ahoana ny fihetsiny? Izy koa angaha mivaky loha, ohatran'ny tsy fantany akory aho. Sao dia mba tsy tazany kosa e? Olona mifanena mielanelana iray metatra eo ho eo ve dia tsy hifankahalala e? Izay maha jiolahimboto azy. Za zanany naterana aza moa tsy rarahiniko mainka fa ze vadiny! Eto koa mbola tsy fantatr'i dada izy. Sady tsy tiako ampahafantarina azy koa e! Tsy hoe manamaivana ny zavatra nataony an'i Neny aho sanatria an! Fa za aza zanany naterany tsy rarahiny, sahany no tsy mijery maso. Ese e! Tsy efa voasolony indray ve izay ilay vadiny farany tao iny? Izany ve ho ferana? Jiolahim-botony hoa iny e! Ah, maneno ny telefonako. Sûr aho fa Lanto indray izay. Ah, efa fantatro. Allô? Efa maheno fa mitenena e! Efa maheno aho fa mitenena. Tapitra ny baolina ry Onja a! Manao can tsika! Nosoniavin'i Njiva tamin'ny alalan'ilay baolina tokana matiny teo iny ny taratasy ahafahantsika mandray anjara amin'ny can 2019. Sambasamba i Onja! O ry Lanto a! Dia izany ve no mampitomany an-dry? Ka faly be aho tsinona ko! Tsy tanako intsony ny fihetsem-poko. Tsy izaho irery ange ity latsa-dranomaso eto ry Onja fa be dia be e! Saika tratran'izay fihetsem-po izay daholo ny ankamaroan'ny mpijery eto. Toa zary mifamehana ho azy daholo ny ankamaroan'ny olona noho ny hafaliana. Aa! Aleo tapahako amin'izay fa ny hatrany tsika roa miresaka misimisy e! Dia mba teneno Neny fa mety ho hariva be mihitsy aho vao tonga satria ifampitediavana be mihitsy ny taxi be mitondra miakatra a! Io ne izy raha hiresaka aminy Lanto e! Omeo ary e! Allo Neny? Manao calme tsika ry Neny a! Tapaho mihitsy aloha fa aleo aty an-trano rehefa tonga ianao miresaka e! Ok ary e! Sao mba mamo ary Lanto, lasa be resaka izany an! Oviana koa neny nahita an'i Lanto nisotro izany ka, labiera aza tsy sotroiny. Na labiera aza ange rehefa diso amin'ny tokony ho izy ka mahamamo ihany e! Sady rarahiko inona koa moa iny na hisotro hatreny amin'ny tendakeliny aza, izay zana-bady avy. Fa maninona ary neny no manao an'izany? Efa kaontin'ny zanakao anie iny e! Fa tsy naterako. Dia ho zakanao ve raha manao toy izany amiko koa ny rainy? Aiza moa ny ahafantarako an'izay any an-tsainy any? Ianao koa ange efa milaza fa hoe engarana e! Ny foto-pisainan'i Neny ity mihitsy no mila ovaina ka! Ny anao koa ity dia ny hanakiana foana isak'izay mandeha. Hum, tsy hoe izany kosa fa rehefa tsy mety dia tsy mety e! Tsy misy lehibe tsy handre-keloka izany koa e! Matoa koa anie Lanto mampandre anao amin'ny mety hahatara ny ora fidiny dia ianao izany no ekeny ho reniny! Tsy manana antsoina hoe neny ankoatra anao izy. Aa, aleo izany hijanona any amin'izay. Fa hono hoa, tsy nisasana indray angaha ilay lamba saika hosasanao teo? Mety ho alonako fa izay maika ihany no vitaiko ka. Ny amin'i Mahery izao no tsy maintsy satria ho entiny hianatra alatsinainy. Fa Mahery koa ve dia mbola tsy hahavita hanadio ny akanjo malotony ihany e? Efa lahy be iny. Humm, ataony ahoana kosa moa no hanao an'izany nefa misy anabaviny tokony hanao azy eo e! Aa, ka mandehana ary re sasao raha mazoto e! Dia aza adinoina fa misy blouson an-dRasedy nasainy ho sasako izay ao dia mba araraotiko anao raha hanasa ihany ianao. Eny ary e! Tonga dia alaivo dia ampiarahako vitaina amin'ny an'i Mahery. Andraso ary alaiko vetivety e! Ah! Reraka aza andry izy mianaka a! Aza be taraina re Ralanto a! Aretina alain-dakana ny anao. Aza mandatsa moa ry neny fa mafy ange izany fitiavam-baolina izany e! Izay ange ny nanaovako anao hoe aretina alain-dakana ny anao e! Izay baolina tsy nanan-kanina iny avy ny andrerahako tena toy izao, tsy avelako ho faty any iny! Dry, fa angaha kianja tsy misy bozaka koa ity nanaovan'i Barea baolina mihosona tany mena toy izao ity Lanto re olona e! Raha ny hatsaran'ny kianja kosa aloha dia tena mendri-piderana fa raitra dia raitra e! Fa ny lalana miala eo amin'ny cure makeny amin'ny terrain mbola mila ezaka be mihitsy amin'ny fanamboarana. Tena faly izany izao an! Tahaky ny inona mihitsy. Tsy efa kopy ve i Onja amin'ireny horakoraka tao anaty telefaonina ireny e? Ny revy amin'izany tsy lazaina intsony, misotro toaka, misotro toaka, misotro labiera, misotro labiera. Ary mamy kely mihitsy izany ianao ankeo iny raha azoko tsara an! Fady antsika kosa izany ry Neny a! Raha anaty jus ihany tsika dia tena mihazakazaka mihitsy. Sady ny tena nampiavaka an'iny lalao iny ange ry izy mianaka dia izao e. Inona? Tsy mba nisy hoe sakafon-dRabe na sakafon-dRakoto fa izay nanana dia niaraha-nizara. Tena nampiombom-po mihitsy rangahy le Barea a! Rehefa tonga any amin'ny can any angamba dia tsy haiko intsony. Hum, ary manam-bola kosa ko! Tena tsy afaka mihitsy tsika amin'izao Rayonja a! Juste 50 mille francs vola taty amiko tamin'iny lalao iny. Izany aza vola nindramiko tany amin-dRadanza. Fa hitantarako zavatra tokoa anareo mianaka. Hoe ahoana akia? Nisy bandy efa katrikatry izay hoa ny côte ato aorian'ny fandresen'i Barea iny. Fa aza izany hozy ndry ry Onja fa tena mipotsapotsaka mihitsy ranamana mividy baba a, mividy jus, nanome vola. Jereo ireto 200 mille be ireto. Fa izy kosa aloha tena bandy misy atao an! Nony handeha hody izay vao nangataka num tamiko. Inona hozy nareo? Inona? Izay chiffre tandrifin'ny vavako tany fotsiny no omeko azy. Tsy haiko aza na ampy folo ilay izy na tsy ampy na mety mihoatra mihitsy ary. Hum, tandremo ary tsy ho tratran-dRadanza amin'izany fa dia tsy haiko intsony angamba. Mody jerena be tsy miteny mantsy nenareo iny fa grave rehefa mivadika an! Izay aloha e! Jereo anie ny nanaovan'i Andravorona tamin'ilay indray andro iry e! Hum! Vaky mihitsy ny andrin-dRavorona tamin'ny nanaovany azy. Fa ny tena antony namonoany an-dRavorona tamin'iny no tsy fantatro hoa e! Hay ve tsy voamarika onja nataon-dRavorona tamin'iny e? Ie. Ny sakambina Ravorona. Hay ity tanan'ny sakambina ity tsy mipetraka amin'ny tokony ho izy fa lasa mipelipelika ary amin'ny sakafon-jazakely ary. Iny ny tsikaritr'i Radanz. Hay ve ka izany e! Izay vao azoko. Noheveriko fa nisakambina tsotra fotsiny anie izy tamin'iny e! Raha nisakambina tsotra fotsiny ve izy haninona azy eo Radanz? Efa fomban-dRavorona hatramin'izay mihitsy io mampivezivezy tanana io f'izay vao tratra. Fa tena romotra mihitsy Radanz tamin'iny an! Raha tsy nareniko haingana azy Ravorona saika mbola niverenany nitsahana! Izaho aloha tsy nanome tsiny an-dRadanz mihitsy e! Dia ahoana hozy Radanz? Sh! Radanz ange bandy tsotra fa tsy tairina e! Raha izany kosa aloha normal raha ho tezitra Radanz e! Fa hono tokoa aloha e! Fa maninona no tsy niaraka nijery baolina ianao sy Radanz? Tch! Nga Radanz tia mijery foot izany? Hay ve e! Ah! Izay izany vao tena hanao canne marina ny Malagasy an! Ela ny ela akia ry Onja, hatramin'ny naha gasy ny gasy. Fa mbola misy lalao ataony fa tsy misy dikany intsony izay vokatra eo satria efa laharana faharoa tsika izao ko! Za aloha tsy mpijery baolina e, ary tsy mankafy an'io mihitsy saingy mba mahare ihany ny fimenomenonan'ny olona ny faharesen'ny Barea isaky ny manao amin'ny Mahamasina ao. An! Zao hanao can indray ra Malagasy, marina tsy ho ataon'ny olona fakana point indray? Taloha kosa angamba izany e! Tsika ange efa hatramin'izay no nahay baolina e! Saingy lesoka goavana ny teo amin'ny fitantanana. Izay fantapantatra sy tian'ireo anatina mpitantana ihany no ampidirina. Rariny loatra raha nisy tamin'ireo mpilalao nantsoina handrafitra ny ekipam-pirenena no nandà tsy nety nanoina ny antso. Shh! Mba moramora ihany ry Lanto fa manatsofina anie ny rindrina e! Ka izay tsy fahasahiana miteny izay no lesoka eto amin'ity firenena ity ko! Hany ka manjaka ny mpanao ratsy. Izany angamba no tena antony tsy nampidiran'ireo mpanazatra vahiny satria tsy azo nobaikoina tamin'izay tiany hanaovana azy. Mba moramora hoa! Basy vava izany raolona a! Ka tsy marina ary ve izany e? Raha ny famoahana lalàna dia angamba tsika Malagasy no voalohany fa raha ny fampiharana azy kosa, tsika ny farany! Ka matetika anie ireo mpamoaka azy ihany no tsy manaraka an'ilay lalàna e! Ny Malagasy koa moa vahoaka tsy mba tan-dalàna rahateo. Mbola ho nofy marina aloha raha Madagasikara no tafavoaka e! Efa lova-tsofina no nandrenesako fa kely sisa dia hivoaka ny tonelina hono Ramalagasy, aiza izao? Eny e! Ekeko fa manao ezaka ny mpitondra saingy ny fanaraha-maso no tsy ampy ka samy manao izay danin'ny kibony ireo voalavo noana. Ka ny lalàna koa tokony ho atao ho an'ny rehetra e! Lalina koa lan'ity raha handaha-teny ka! Marina e! Sady raha hoe fiovana tamiko izany aloha no andrasana amin'i Madagasikara dia ohatran'ny tsisy an! Fa ahoana kosa? Sh! Koa ohatran'ny efa lalim-paka be loatra ity fahantrana manjo antsika ity Rayonja a! Ary ny tena loza sy angano dia ny vahoaka madinika foana no victime. Dia ahoana ihany izany? Tsotra. Samy mandeha samy mitady. Tsy miandry an-dRakoto na hiandry an-dRabe. Ravaomaria sy ny zanany re ka samy manao izay ihinanany a! Manahoana i Onja? Manahoana ianao? Hay ve hitanao aho e? Fa ahoana? Noheveriko tsy hitanao aho dia saika nodiako. Tsy azoko. Zany rehefa tara be koa aho e! Raha azoko tsara anie izany dia hitanao aho fa modianao tsy nojerena e! Efonana re Ravo a! Andraso fa ateriko ndry e! Ianao mihitsy ange no andrasako eto e! Efa elaela ihany izay niandrasako ny fandalovanao eto izay a! Ianao marina tokoa no nanafatra an'i Lanto foana hoe te hihaona amiko? Hay ve mba tonga an-tany ihany ilay hafatra e! Raha izany no izy dia ianao mihitsy izany no tsy te hahalala fa tsy i Lanto no mitelin-kafatra a! Fa izao aloha e! Aza dia manafatrafatra an'i Lanto toy izany ianao fa mahakamo. Fa maninona? Fantatrao angamba fa efa classe d'examen aho. Tsy mbola mety amiko aloha hatreto ny elingelenina. Nareo neno efa tafa e! Tafa amin'ny ahoana ary e? Efa eny amin'ny avo e! Efa eny Ankatso. Inona intsony moa no hampiraika anao amin'izay fanalana fanadinana bacc? Mba nitebiteby toa anareo koa nge vao mba tonga teny e! Dia tokony ho fantatrao izany fa mila fitonian-tsaina rehefa tonga eo. Ny fahaizana eo ihany fa ny zava-dehibe a, dia ny fahaizana manala fanadinana re ry Onja a! Ohatry ny ahoana koa izany fahaizana manala fanadinana izany? Tsy taitra, tsy maika, tony tsara, mifantoka. Ary ny tena zava-dehibe dia ny mivavaka. Humm! Ary ohatran'ny tsy izany mihitsy no lazain'ny olona tamiko an! Raha vao tsy izay dia bombony izany ry Onja a! Eny ary fa aleo atao hoe izay e! Fa sady aleo koa handeha fa efa tara ka! Amin'ny manaraka tohizana ny resaka. Andraso moa i Onja a! Andro iray toa zato amiko ange ny andro androany e! Humm! Dia ny andro nahitako anao eto amin'ity toerana ity. Amiko izany a! Dia toy ny toerana iray toa zato amiko koa ity toerana eto ity, satria nahitako an'ilay olona iray toa zato. Kopy ianao e! Fa resaka inona anefa e? Resaka milamina no tiako atao aminao ry Onja a! Nefa ianao ity toa milaza maika a! Aleo moa mba manaraka e! Efa impiry nambarako anao fa tara fidirana aho, sady sao koa misy olona mahafantatra ka tsy tiako ny hahatongavan'izany any am-poto-tsofiny iny ka! Mba fantatrao moa ny resaka tiako atao aminao? Ie, fantatro. Inona ary? Izany ve tsy ho resaka iray toa zato? Toa avadika fananihaniana indray ilay izy ko! Fa amin'ny firy anefa ianao no miditra e? Amin'ny valo. Andro vao amin'ny firy izao ry Onja? Ohatra e, efa amin'ny valo latsaka fahefany izao ka vao amin'ny firinao ahoana ary? Amboary ny oranao fa tena avance une heure be izao. Ny ahy izao ity an, vao amin'ny fito latsaka fahefany. Izany ve? Ha! Loza koa izany. Tsy loza izany e. Ny loza amiko an, mijanona io aigu io dia. mijanona miaraka amin'izay koa ny amin'izao tontolo izao. Eny e, mety ho possible ihany izany satria nanolo batterie aho omaly hariva. Minoa ianao aho fa fandaharan'i Letsitoa daholo izany e. Ahafahantsika miresaka toy izao ry Onja a! Matetika koa ange ianao no tafara-dalana amin'ilay bandy tsy haihay iny e. Anadahako iny fa soa ianao hiteniteny foana a! Marina ny anao fa matetika mihitsy izay no tafiaraka. Matetika aza izaho mihitsy no miangavy azy hanatitra ahy. Sao misy manadala ve? Sh, ny lalana izay aleha ve moa ilaozan'izay iray mpanadala fa izaho mihitsy no tsy dia tia mandeha irery e. Sady raha ny fahitako azy tena bandy saro-piaro an! Ary tsy menatry ny tonga dia hanainga rehefa misy tsy mitovy hevitra aminy. Izy koa moa en forme rahateo a! Ahoana kosa moa izy no tsy ho saro-piaro amin'ny anabaviny ka! Sady misy ny bandy amin'izao fotoana mahazo an'ity mikitikitika ity. Ny sasany aza avy dia misambotra fotsiny tsotr'izao mihitsy. Tssy! Hay ve! Ireny indray no atao hoe figotiana fozaorana ry Onja a! Jiolahim-body fiaina tsy! Maninona zao raha manao toy ny ataoko? Sakanana am-panajana le olona. Atao am-panajana e! Fa hono tokoa ah! Mikotrana ve lery iny sa paoziny mihitsy iny somary mibotsimbotsina iny rehefa mandeha e? Ie, izy mianadahy mihitsy no mikotrana, izy sy Lanto. Nefa na izany aza mba asaivo akombokombony ihany ny sandriny fa sao matimaty foana toy ny valala samborim-boka a! Hum, ianao angaha namono azy eo? Ny hafa no teneniko amin'izany fa tsy za re e! Sodago ve ho vonoiko e? Hum, sodahanao amin'iza? Oadray koa ty za! Tsy mandry tantana tsy. Hum, tsy azoko marina ianao ity ka. Aza matahotra fa ho azonao aho. Fa i Lanto aloha no efa fantatro hoe mikotrana e. Hitako tamin'ilay bandy namboariny teny amin'ny tetezana Andohavato indray taona izay a! Tamin'izany izahay tsy mbola nifankahalala. Nitodika tany amiko izy avy nidaroka an'ilay bandy, namankonga tena hozy izy. Dia ahoana hozy ianao? Nitsoaka ako. Za koa ve hamono tena eo? Za fil kely ity? Sady ny tena olana amin'ireny miady amin'ny vehivavy ireny ange ry Onja dia izao e! Ahoana? Efa nanomboka nitangorona ny kil. Raha izany anie nisy dia tsy mety aminao ny manambady olona toa azy e! Azafady a! Aleoko manantena mandra-pahafatiko. Mbola misy ihany izany ny fotoana azo iresahana fa lazao amin'izay ary izay holazainao e! Ary maninona moa raha sady mandeha no miresaka e? Tsy mbola tara izany ho ahy ianao. Efa manaiky ne ahy e! Ary maninona aloha raha regler-na io oranao io e? Ndao fa sady mandeha tsika mi-regler azy ary ahy e! Ary efa avy nihinana maraina ve aloha ianao io e? Dry. Fa nga dia efa olona tsy manan-katokona mihitsy izay ity no tsy hisakafo maraina vao hivoaka ny trano aminao? Ah, tsy mieritreritra an'izany kosa ry Onja a! Ianao diso lasa aloha loatra io no mahatonga ahy hiteny an'izany e! Misy mpivarotra kafe sy mofo mantsy itsy ampita itsy ko. Hum! Sao ianao kosa ary no te hihinana. Mandehana fa andrasako e! Aa! Aoka izao fa tsy maninona e! Mandehana hoa fa andrasako. Ndao re handeha fa rehefa miverina aho mihinana ao e! Fa izao tokoa ry Onja a! Elako tsy mialoha amin'ny tsy fahaizana miteny sao miteniteny foana. Tsy olana izany fa ento ny teninao e! Enao tsy dia mahay miteny hoy enao, za kosa mahay mihaino. Saingy aoka mba ho aoriana amin'ny bac tsika miresaka an'izany. Tsy azoko ny tianao ho lazaina. Ento ny teninao nefa aleo mba aoriana ny bac. Sa efa fantatrao ny zavatra tiako ho lazaina? Hum, tsy resa-pitiavana indray ve? Raha misy moa ny ankoatra an'izay dia lazao fa vonona ny hihaino anao raha sady tsy hanelingelina ny fiainako. Andray kosa ry Onja a! Ohatry ny mahamenatra ahy izany teninao izany ka! Nareo lehilahy anie matetika rehefa hiresam-pitiavana dia tsy maintsy miainga amin'izany foana e! Miainga amin'ny hoe ahoana? Mba misy resaka kely tiako atao aminao hoe katsaka, voanjobory e, sy ny sisa tsy voatanisa. Dia ahoana izany? Izao an! Raha misy fitiavanao ahy marina an, aleo aloha mba hiandry fotoana kely. Eny ary e, ekeko izay teninao izay ho porofon'ny fitiavako anao. Ka inona indray ara no azoko hanampiana an-dry amin'izay lafiny ara-panadinana izay e? Ah, mba izay ahay. Matematika izao no fantatro fa mafimafy amiko. Hay ve e! Mandrivon'ny vato ianao raha ny amin'iny, haintsika io! Eh kosako, dia rahoviana izany ianao no afaka hanampy ahy amin'izany? Ze mety aminao. Ahoana moa no hoe avy amiko? Aiza no ahafantarako izay emploi de temps anao any? Sa atao isaky ny alahady hariva? Amin'izay azo antoka kokoa ny fotoana ahafahanao sy ahafahako. Tsy olana re raha izany no mety aminao e! Aleo izay no atao Ravo a! Aleo ary apetraka amin'izay e! Ie, dia misaotra mialoha ary amin'ny fanampiana e! Dia inona koa no azoko hanampiana anao ankoatran'izay? Hum, izay ihany angamba aloha ka! Mba azoko raisina ve aloha ny laharan'ny finday anao e? Mora ahafantarako ny toerana hampianarana anao? Ny toerana kosa aloha tsy maintsy any an-trano e! Eny ary fa raiso aloha ny nimako fa sao hadino e! Omeo aty ny phone-nao hampidirako ny laharako dia bipenao fotsiny aho avy eo e! Dia ny resaka manaraka saika hanontaniako anao koa dia izao. Ahoana ny fanomanana amin'ity fahatongavan'ny papanareo ity? Efa vonona ka! Fety be aminay io an! Tsy azo atao ambanin-javatra mihitsy. Sady mbola rahoviana koa re ity six septembre e! Ho eny Ivato mihitsy sa hanaraka amin'ny télé? Humm, tsy mbola fantatra ka! Ho hita eo ihany. Raha ny fahitako anao izao ange izany ka ohatran'ilay olona tsy hivadi-pinoana mihitsy na atao inona ary e! Humm, mba hafa kely koa anie izany fanontaniana tampoka apetrakao izany e! Tsy azoko. Ka tsy izany mantsy fa. Lasa ihany ny saiko mieritreritra an'ireto karazam-pivavahana sy finoana miroborobo toy ny anana maniry eny an-tanimboly e! Miory ny etsy, miory ny eroa. Ahoana ny hevitrao momba an'ireny? Izany no mba tiany ka atao akory ariko. Sady taratry ny fahantrana daholo izany Ravo a! Amin'izao fotoana izao anie ka idiran'ny resa-bola daholo hatrany amin'ny resa-pivavahana e! Ary efa voalaza ao anaty baiboly izany fa tsy afenina ny hoe ny olona ho tia vola sy ny sisa Fa sao hiverina amin'izay aloha ianao e! Tsy tianao angaha ny hanaterako anao hatreny amin'ilay sary vongan-dRajesosy tsy miteny eo an-tokotanim-piangonanareo io? Hum! Tsy tiako izany fomba firesakao izany ra fa ovay an! Fa ahoana e? Aza mifandrabiraby fa halako! Masina amiko io n'inon'inona hevitrao sy filazanao azy. Zany koa ve retsy dia atao ahatezitra a! Zany anie no mahavoa antsika samy hafa finoana sasany tony e! Mihevitra fa ny anao ihany no tena marina sy akaiky an'Andriamanitra. Tiako ho fantatrao fa samy miaina anaty finoana daholo ny olona rehetra fa tsy hainao izay tena ho voavonjy na za sy ny finoako rabirabinao io na nenao na mety ho an'ny hafa ihany koa. Mifona ary fa tsy hamerina an'izany intsony moa za e! Zany an! Fa hono hoa, azoko atao ve ny mitsena anao rahampitso? Tsy mbola haiko. Fantatro fa mbola tezitra amiko ianao io a! Tsy hoe tezitra aminao aho fa miankina amin'ny fanateran'i Mahery ahy ihany. Dry, fa aiza koa ity Maherinao no mipaosy? Any amin'ny ville izy no mianatra fa rehefa hanatitra ahy izy dia eo amin'ny eglizy izy no mandray taxi-be. Mahita atao koa izany rabandy a! Olon-dehibe io ka ateriny isak'izay mandeha. Ary maninona moa raha tsenaiko eto ianao dia miara-mitsena izay mihoatra e! Raha mety aminao moa maninona? Tsy atahorana mamely tampoka anie valy a! Sao heverinao tsy lamboto ary iny? Sady iny ve haharesy anao? Aza mampiomehy koa moa ry Onja a! Hita fa zany ko! Na ny tanan'iny ilany aza ve tsy hahazaka? Fa amin'ny firy indray ary ianao no mirava e? Ny hariva io a! Amin'ny efatra izay mirava rahariva. Aleo rangaha amin'ny efatra aho tonga eny e! Nefa tsy dia sûr aho amin'izany an! Fa ahoana indray re ry lanitro? Ka misy anie ora tsy mahatonga tampoka amin'ny prof e! Eh, ka zao ary no izy e! Tsy maninona fa hitsena anao eto aho rahampitso. Ka zao a! Raha manatitra anao rangaha ary dia manaraka moramora avy ato aoriana aho. Raha tsy mandeha moa izy dia efa milamina izany fa za indray no misolo ny toerany. Hum! Enao ty mba samy hafa raha samy ze olona rehefa miresaka ka! Tsy hoe za no hafa firesaka fa ny olona no tsy mahay mandray e! Io resaka io ange rehefa raisina miorirana ka mivadika e! Amin'ny manaraka Hatreo tsara rehefa mandray resaka mba tsy hampivadika azy. Eny ary e! Sao hiverina eto aloha ianao e! Tena maika ery nge io izany amin'ny hiverenako e! Eny e! Tsy maninona fa za koa maika hisotro kafe be ronono ery amin'le tsy nety nisotroinao. Humm, tsy olana fa mazotoa ianao. Zay izany e! Tsy mba misy bisous kely ve hoy ny tenin-dRavo? Aa! Mialà ianao ka! Tsy tiako izany orokorohana ety an-dalambe imasom-bahoaka izany, sao lazain'olona fa sipako eo koa ianao. Miala tsiny ary ry tsy sipako a! Sady veloma konko e! Lasa aiza ary Lanto? Neny ô! Neny a! Ahoana e? Fa lasa aiza Lanto ry Neny? Fa nga tsy lasa nanao entrainement? Asabotsy ange androany e! Ah, marina izany. Tokoa moa sabotsy androany. Nefa na izany aza tokony ho efa tonga an! Eny efa tonga, saro-pisaina. Inona indray ny fosanareo mianaka tato? Hum, tsy izany fa vao eo mihitsy koa aho tonga dia nanontany an'i Neny hoe ny rà an'i Neny angaha Lanto? Kanjo Lanto niditra, izay ilay fosa. Fa misy ilany onja maika angaha? Sa misy voan-dalana ho an'i zoky mba nentin'i zandry? Tsy ny zoky kosa ve no tokony hivimbina ho an'i zandry e! Izany ve? Hum, izany mihitsy. Aleo ary amin'ny manaraka fa mila ho tadidiana foana izay hafatr'i zandry izay e! Eny e! Fa izany eo ihany fa misy zavatra tiako hanontaniana an'i Lanto koa. Hum. Ndao ary ho any an'efitra tsika roa aloha e! Sady hisolo akanjo mihitsy aho aloha fa tena grave be izany hafanana izany a! Raha tsy madiso ry Neny inona angaha ny laokantsika ao? Hum! Tsy nay marina tsy mivoram-poana. Izay indray Neny. Tsy ianao ihany akory no niangavy hoe ataovy henakisoa sy ravitoto ny laoka ka inona indray? Dia nataon'i Neny ve? Mandehana sokafy ny vilany. Merci mihitsy akia ry Neny a! Aleo ary izay roa any an'efitra amin'izay fa lozanay irery eto Neny e! Mandehana fa za io koa anie mbola misy raharaha miandry ahy e! Andao ry Onja a! Andao ary e! Fa hono hoa aloha ry Neny a! Inona ihany ary? Nareo roa ireto angamba raha tsy manonona Neny indray mandeha ao anatin'ny iray andro dia asa fotsiny. Ka saika hanontany an'i Neny fotsiny aho hoe sao misy raharaha tokony ataoko aloha ko! Za io mantsy mbola hidabodaboka kely vao handeha hiandro. Ka raha za no midaboka eo avy mandro hein, hain'i Neny ihany ny tohiny. Ah! Tena reraka ange ary izy mianaka e! Tena mafy mihitsy izany kotrana tany izany raha io lanto olom-be io no mahatsiaro reraka. Hum! Mandehana vonjeo ny fandriana e! Misaotra ary e! Ndao akia ry Onja a! Hum! Ka inona hono izato resak'i ramatoa kely Onja? Izao ry Lanto a! Nisakana an-dRavo teny Tanjombato vao maraina anie aho e! Ravo iza? Ravo naman-dry Aristide sy ry Albert naman'i Lanto e! Oh ka marina ry Onja! Nisy fotoana tokoa izy iny nanafatra ahy fa adinoko, azafady indrindra e! Ie dia ahoana hono? Ahoana aloha ny fahitan'i Lanto azy iny e? Ny fahitako azy ahoana fa iny izy iny ko! Izy iny aloha ohatran'ny kondrakondra an'izay a! Izany ve? Sady mitandrema ihany koa amin'izao classe d'examen izao ry Onja a! Fa ny mahagaga an'i Aristide sy Albert aminy anie dia izy mi-insiste be amin'izy telolahy hono e! Na i Radanja koa aza niteny an'izany. Tsy haiko na entiny mba hoe hifaneraserana amiko koa izany na ahoana, na hoe indry mihitsy ny tanjona. Fa mety hisy marimaritra iraisana angaha no toa manadihady be ery izato izy? Namboraka ny fitiavany tamiko aloha izy e! Saingy nambarako taminy fa aleo aloha mba aorianan'ny baka vao miresaka an'izany tsika. Fa ahoana anefa ny eritreritr'i Onja? Tsy afeniko amin'i Lanto aloha fa tiako izy e. Izy kosa aloha tsy ratsy an! Inona moa izany f'efa tafahoana ny tia sy ny manina. Nefa na izany aza mila mailo foana Onja a! Tandremo tsy ho voafitaky ny lehilahy amin'ny tiako ianao isak'izay misokatra ny vavany. Ny lemilemin-dRadinty anie hono no nampiraikitra an-dRavorona e! Ary aza dia mametraka fitiavana 100% amina lehilahy izany raha tsy te hitapy raha sendra ny lehilahy tsy manjary. Hafa kely indray izany eritreritr'i Lanto izany an! Ka ny ahy izany mihitsy ka! Na Radanja aza ny ahy efa tena mahafantatra an'izany mihitsy. Dia ny firy pourcent natonina an-dRavo? Humm, raha iny olona kôndrakôndrana sy tsy matotra iny ve tsy atonina azy ny 40%? Dia ho an'iza ny 60%? Ho an'iza moa iny fa tsy ho azy ihany rehefa mety ny ataony. Karazana réserve hitsaboana an'ilay ratra raha sanatria anie iny ambiny tavela iny ry Onja e! Dia ho vita ve izany tsy hanome fitiavana manontolo ny olon-tiany izany ry Lanto a? Rehefa sarotra amin'ny onja ary izany an, dia izao indray. Tiavo amin'ny saina izy fa aza dia miantehatra tanteraka amin'ny fo. Fa Lanto ve mianatra manokana momba ny fitiavana e? Tsy izany mihitsy akia fa ny fitiavana no mampianatra ahy. Misaotra ihany aloha amin'ny torohevitra fa tena manan-joky tokoa aho e! Mila mailo foana akia amin'ny fiainana, indrindra fa tsika ange vehivavy e! Dia ahoana izany? Sa adaboka? I Onja, Tsy mety atao an'izany akia ny fitiavana a! Ny tena zava-dehibe dia ny fahamailoana. Efa aty amiko anie ny Newman e! Hampianatra matematika ahy mantsy hono izy. Dia aiza no anaovana an'izany? Saika hoe aty an-trano dia isaky ny alahady hariva. Sa tsy mety ve? Humm, na izany aza aleo amin'ny fotoana maha eo ny ray aminay sy neny fara faharatsiny an! Izay mihitsy ka! Raha tsy mahadiso mba hanontany an'i Onja a! Ahoana akia? Efa nanao sipa ve i Onjo sa vao sambany izao raha ohatra ka? Humm, tsy fantatro. Zavatra tsy maintsy lalovana eo amin'ny fiainana hoa izany mantsy ianao. Saingy mila mailo fotsiny an! Tapaka ny hevitro Lanto a! Hoe? Hiaraka aminy aho fa aleo aoriana ny bacc. Tsy mety izany ry Onja a! Ho vitanao ve ny hamily ny sainao isak'izay mahatsiaro azy? Tapaho fotsiny ny hevitrao na hiroso na hihemotra raha izany. Aleo ary aho hieritreritra tsara ny ho alina e! Manahoana i Onja? Salama tsara. Tsara izany. Ary ho aiza ato izy? Saika ho any aminao aho. Tsika anefa ity mifanena ety an-dalana. Hay! Fa misy inona? Aa, ho any aminao fotsiny aho fa te hahita anao dia izay e! Tsy misy hoe ahoana. Oh Ravo a! Tsy efa nifanarahantsika moa fa hoe isaky ny alahady hariva ihany ianao vao mankany aminay mampianatra ahy? K'inona indray? Tsy mahandry an'izany i Ravo fitiavana ry Onja a! Fa angaha kosa moa izy ity azo atao ateritery toy izany fotsiny kosa e! Eny fa na dia hoe malahelo toy inona aza ianao. Sady hanontany ny tena valinteny hentitra ao aho ry Onja a! Rehefa tena nandinika aho mantsy alina tontolo a! Dia ohatry ny nahatsapa fa ataonao amponga mihantona fotsiny ka tsy mety amiko e! Lasa lehilahy motraka indray aho amin'izay fotoana izay ko! Hum! Tena misy voa kely marina ity bandy ity fa tsy laingan'anto. Mafy ange ry Onja izany hoe tia e! Eny e! Na za koa aza anie mba toa anao io e! Mba azonao an-tsaina moa ny zavatra mety hanjo ahy raha sanatria tsy afaka eo aho ka fantatr'i Neny hoe miaraka aminao? Hum! Ngamba dia tsy haiko intsony. Na izao miresaka aminao izao aza anie efa matahotra aho Ravo e! Aza matahotra Yoja a! Minoa fotsiny ihany e! Neninay anie hoa ka tena masiaka be amiko mihitsy amin'ity fanadinana efa akaiky ity e! Tsy haninona anao izany hoa izy e! Hum! Tsy fantatro marina ny antony. Antony ahoana? Aa! Aleo aloha mba tsiambaratelonay ihany izany ka! Na za koa aza ve dia tsy afaka hahafantatra an'izay manjo anao? Misy fotoanany daholo re ny zavatra rehetra a! Fa hono tokoa a! Saika ho any amiko marina ve ianao io? Eny hoa! Ny mahatonga hamerina an'izay teny izay mantsy an! Ianao be any ihany be rehefa miresaka. Ary sao dia ianao kosa aza no malaina ny handehanako any e? Humm. Tsy mbola te hivaky ny fiainako aminao aho Ravo an. Tsy hitako ange izay olana tamin'izaho tany aminareo iny e. Mahafinaritra ny reninao, tsotra sady azo iresahana tsara koa ny rainao. Tsy hitako e. Ianao anefa milaza ny mahita zavatra ankoatran'izay. Ie, tsotra tokoa ny neninay hozy ianao. Saingy ny ao ambadik'ilay fahatsorana no tsy fantatrao. Tsy hanome tsiny ahy kosa angamba ianao raha tsy afaka hanome vahaolana ho anao aho satria ny olana izay tokony ho vahana aza tsy mazava amiko a! Ary tsy misy fantatro. Ok mihitsy aloha Ravo a! Miala tsiny ary raha somary nanery anao hivolana ny tsiambaratelonareo e! Izaho miala tsiny fa miteniteny foana e! Tiako loatra ange ianao ry Onjy e! Ravo a! Izaho koa tia anao. An? Oay, tsy mbola izao ka! Fa ahoana e? Ary toa taitra tampoka ianao? Tsy izay kay ny teny tokony teneniko ka! Izay! Matoa voatenin'ny vava dia efa safidin'ny fo ry Onja a! Izao vao tsapako fa tena misy olana marina mianjady aminao a! Ravo a! Miangavy re aho e! Aoka mba tsy ho fantatr'iza n'iza fa miaraka aminao aho. Aoka mba ho tsiambaratelontsika ihany ny fitiavantsika. Matokisa ianao e! Tsy adala akory sanatria ny vava. Izay feo izay ihany no tiako ho re avy aminao. Matokia ianao fa tsy hanelingelina anao ety an-dalana eto intsony aho raha mbola amin'ny andro fianarana. Fa mba miangavy kosa a! Mba mangataka fotoana kely amin'ny andro tsy fianarana. Ravo a! Mahandrasa moa e! Ho anao foana manomboka eto ka mandra-pikipy ny masoko. Tokam-po toy ny siny ny aty re a! Tsy manam-pitiavana ankoatry ny rano. Ah! Resinao ary ry Onja. Tokony homeko anao fa tsy hisy afaka ny handrobaka ny fitiavako ankoatra anao izany. Fa mbola averiko ihany Ravo a! Oka mba tsy hisy hahafantatr'izao fiarahantsika izao mihitsy. Afa-tsy Lanto angaha? Fa ahoana no izy ihany? Zokiko anie iny e! Izy irery ihany no mahafantatra an'izao. Ary Rabokony? Iza koa izany? Ilay anadahinao ka! Ravo ve tsy mahazo resaka e! N'iza n'iza hoa! Dia ahoana hozy tenin'i Lanto tamin'ny nampahafantarinao ny fiarahantsika? Miangavy anao aloha aho mba tsy hampiasa an'izany fomba fiteny izany rehefa miresaka amiko fa tsy tiako ka! Miala tsiny re fa efa entin'ny fahazaran-dratsy e! Dia inona koa ary no tsy tianao ankoatran'izay e? Dia aza mitsako an'ireny cure-dent ireny koa rehefa miresaka amiko fa halako! Aiza ve rangahy dia cure-dent telo indray any am-bavanao? Ny le namako izay aza tsy efa ho enina? Dia izay koa ny anaranao? Soa fianatra e, hoy izay betsileo. Humm, tohizo ary nenao e! Sady za koa aloha efa zatra e! Zay ilay fahazaran-dratsinao. Ka ilay izy koa aza efa lasa geste teknikako. Vao tsy mitsako azy dia ohatran'ny hoe tsy manan-kohanina. Satria nahoana? Cure-dent avy tsy voavidy. Za zao an, efa vitsy no miantso ahy amin'izany hoe ravo izany fa dia hoe ahoana ry ity ra cure-dent? Dia faly ery ianao? Ahoana moa no tsy ho faly e? Lasa olo-malaza. Hum, zay angaha. Fa mitsakokoa bozaka dia hisy hiantso hoe ahoana letia rabozaka a! Lanto ara indray mandeha izay efa tazako nitsako a! Hum, hum, nitsako tokoa izy. Saingy rehefa nampahafantarina azy ny tsy fetezany dia najanony. Henjana koa aloha raha iny rahavavinao iny e! Izy kosa aloha. Ary inona ny kotrana mba ataon'i Onja e? Hum, tsy misy. Ary ho aiza tokoa aloha ianao mifanena amiko ity e? Hum? Misy zavatra nirahan'i neninay ahy. Fa angaha tsy misy eny aminareo no tonga aty ndry no mitady an'izany? Mety hisy ihany fa sady mitsangantsangana koa re a! Dia andao izany miaraka ko! Dia ny amin'ny kaominina Ankarobato misaraka, ianao mivily manaraka ny arabe goudron, za manitsy lalan-tany mankany Ambodivoanjo. Tsy aty amin'ny goudron ve no haingana raha hody any ambany atsimo ianao e? Manitsy ato amin'ny adin'akoholahy? Ka za mbola hijery zavatra any an-kady anie e! Hay! Sady mbola hitogaiga eo amin'ny tetezana eo koa aloha vao mody. Mba manisa mpandalo e! Mahazoa betsaka ary e! Hanaiky ihany moa rangahy ry Kalaionja nefa dia mbola miseho mampifilafila ery e. Mandainga izay tsy ho rendrika amin'ny bogosite an'lah letsy ravo a! Efa mba nampifila toy ireny ihany koa nge ry Bakoly fa hum! Aiza izao? Tiako ianao ry Kalaionja fa mbola tiako kokoa noho ianao i Kalabakoly a! Humm! Dia ahoana marina aloha izao ny fomba hanafenana ny fiarahana amin'i Bakoly eo anoloan'i Onja e? Shh! Tsy atao mankarary andoha rangaha izany a! Ze compte-ny any dia vidiny. Manahoana Ravo? Oay! Lanto marina! Miala tsiny fa variana be. Hitako mihitsy. Ary ho aiza amin'ity hainandro be mamaky loha sola ry anona? Ilay hividy fanafodin'i Onja ary ianao manino eo ambonin'io vato io? Avy nibosy e! Ka maninona raha mandeha mody? Sady mbola miandry akama konko e! Hum, izay ve no tena marina? Tsy manana marina ankoatran'izay aho. Raha ny hipetrahako eto ambonin'ity vato ity no olana amin'ny lanto dia andeha ary avelako eo io vato io. Oh, kalo! Fa ahoana e? Misy hafatra angaha? Ohatran'ny mitady hampiomehy ange ianao izany rangahy e! Fa ahoana e? Toa tsy nasianao sira akory ny fandrenesanao an'ilay zandriko hoe marary. Fa tsy hoe aretina an-doha ve no manjo azy e? Fa tsy aretina angaha izany aminao? Ka tsy hitako ange izay ho lazaina amin'izany e! Dia nahafaty anao ve na dia ny mirary fahasalamana ho azy fotsiny ary? Hay ve izay fotsiny no tadiavinao e! Fotsiny e! Dia mirary soa any aminy any ary re e! Dia veloma konko hono hoe ozy teny raho. Fa hono hoa. Mpifaninona moa izany ianao sy Onja amin'izao? Hatreto aloha dia mbola mpinamana tsotra e. Aorianan'ny baka vao mety ho mpinamana ara-dalàna. Aza mandainga intsony Ravo a. Efa fantatro ny momba anareo. Fa ny kôziko aminao fotsiny dia tsotra a. Tandremo tsy hanao vinany an-jandriko fa ataoko mahita ny sarin'i Jakoba. Teny aho izay. Eny tompoko. Ny tomponao any an-danitra. Eny madama a. Sady za koa tsy madamanao zany e. Matokia re enao e. Matoa mantsy aho miteny dia ao raha a. Misy olona niteny tamiko mantsy fa misy an'izany bakoly izany hono miaraka aminao. Vao omaly no omaly mihitsy nandrenesako an'izany feo izany. Soa fa nihaona isika. Teny tsotra fotsiny ny ahy ry Ravo a! Aza ampijabahana kely ny zandriko a! Fa dia olona toa an'iza loatra re izany tsy mataho-tody miteniteny foana izany e! Fa dia tena nanizingizina mihitsy ve izy hoe bakoly? Tsoriko aminao aloha fa olona akaiky ahy mihitsy izany matoa mino an'izay lazainy. Ary olona tsy afaka ny handainga amiko mihitsy izany. Bakoly, bakoly. Iza marina moa le bakoly? Aza mody gisa eo ry anona a! Tsy mody gisa fa mandinika sy mamakafaka hoe iza moa le koly e? Nisy niteny koly koa nga teo? Eny e, aleo ajanona any izany resaka kolikoly izany fa izany ihany no mampahantra antsika toy izao. Tsy afeniko anao aloha fa misy dia misy tokoa le bakoly e, saingy tsy taovako tsy vorivoriko fa mpinamana tsotra amiko fotsiny. Fa inona anefa ny idiran'ny fiainanay sy onja amin'ny fiarahako amin'ny bakoly e? Hay vaky ihany ianao fa miaraka ianao sy izany bakoly izany e! Inona hoa ny idiran'ny fiainanay sy onja amin'ny resaka bakoly? Izany nga ny teninao teo? Aleo midina mitapy fa mitady ho ratsy a! Ary toa tsy mahateny? Aa, tsy izany fa mieritreritra an'izay havaliko anao aho. Ianao mantsy toa tsy misy andaharana mihitsy ko. Za aza atao an'izany a! Ohatran'ny lasa blème koa izy izany a! Ny aza ihany e! Tsy hitapitapy any amin'ny zandriko any hum! Tsy ampy taona ange iny e! Ka mitovy ihany izany e! Za koa nge zao vao telo taona no nahazo kara-panondro e! Ataovy resaka matotra rehefa miresaka amiko Ravo a! Tsika indray aloha raha fahamatorana izany tena mampiaiky vahoaka mihitsy a! Ny fampirafesanao azy amin'izany bakoly izany ve ho famatorana? Ny loloha lanitra hono tsy maintsy lena e, ny mandia tany tsy maintsy solafaka. Izay tsy nanota taminareo koa no aoka hitora-bato ahy. Izay angamba no hamehezako azy e! Adala ry ve ty sa mody mitapy? Oay le ty e! Tena saika maty tato am-paosiko tato rain'ilekely a! I Lanto tokoa sao mba Te hahafantatra an'izany atao hoe biby maro an-davaka izany? Misy iray mantsy aty amiko aty. Mitapitapisa amiko eo ihany fa miteny aho izay a! Zanaka biby ange hoa ilay izy fa tsy biby be e! Mialà tany rangahy andehanako fa tsy. Tsy maninona fa hiaraka aminao hijery an'ilay fanafody aho. Alefaso any izany biby izany hoa! Lehilahy lehibe ratsy filalao tss. Efa maka azy ange aho io e! Ranamana koa mibitabitaka tss. Hay! Zay fa voaraiko ka! Lasa ialahy fa matahotra Allah hono ny zanak'olona e! Efa niaraha-nahita zao fa iny izy fa lasa a! Dia maninona zao raha tsy mampijaly biby tsy miteny ohatran'io? Miteny efa mba mpianatra Ankatso ihany. Fa inona tokoa aloha ny kotrana tena ataonao ity e? Iza niteny taminao fa mikotrana aho? Zao paozinao zao ve handainga e? Jereo izany habean'ny Ary aza sarinao. mifampikitikitika kely a! Hitako tokoa nareo tamin'le nijery baolina teny amin'ny Curie iny a! Dia maninona? Saika hanatona anareo ihany aho fa tsy sahy ndray! Sady nareo mihogahoga toy ireny adala ireny kay rehefa mijery lanonana! Maninona tsara? Misy taminareo aho mihogahoga be e! Tsy haiko hoe ahoana fa inona hono izany fanafodin-drafotsy izany e? Ary ny zandriko aza fotsifotsianao eo a! Manana ny anarany iny! Mba sarotiny koa izy amin'iny zandriny iny a! Ohadraiko zandriko. Andraso fa ty aloha misy dix mille francs hanampiana an'izay vola hividianana ny fanafodiny ihany e! Aa, misaotra fa ampy tsara ny aty. Ataovy ohatran'ny hoe efa voaraiko ihany iny. Tsy manahirana ve e? Aty amiko koa nefa tsy misy afa-tsy tiako. Dia inona indray ny anao raha omenao ahy iny kely anananao iny? Dia izaho no nandrotsaka be indrindra amin'izy rehetra satria izay rehetra taty amiko no narotsako. Izay aloha fa hanivaka eto aho. Eh, izay hanivahanao e! Miavonavom-paty! Soa ihany koa fa tsy noraisiny ilay dix mille teo fa raha tsy izany dia dia tongotra niandry alina nandeha nibaosy rahampitso ry Makoza. Amin'ny manaraka rehefa misy toy ireny misaina mandinika aloha fa tsy dedadedaka toy io a! Sao manao mahantra be fiantrana eo. Aleo aloha hakana kafe tapany sy mofo gasy iray ihany ity na izany aza e! Nanao ahoana akia ny lohan-dry tato ry Onjakely a? Mbola miketoketoka be akia. Tena ohatry ny ho vaky mihitsy izany. Indrindra fa iny amin'iny ila lohako iny. Humm, mety ho vokatr'ity hainandro be migaingaina ity koa ki izany a! Humm, izay mihitsy koa ny eritreritro. Fa tafahoana tamin'ilay kondran-dary indray ange ary Onja e! Sady ataovy ihany ilay fanafody Lanto fa mila tsy ho zakako izany ka. Hay, andraso ary aloha haka rano vetivety e! Misotroa aloha rano dia atelomy ireto fanafody ireto dia avy eo arahana rano indray. Eo ary e! Hay, f'efa voky ve nefa aloha i Onja ity e? Ie, efa avy nisakafo aho ka. Sady aleo avy eo mihitsy Lanto vao mitantara amiko izay resakareo sy Ravitany ka. Mbola marary be ny lohako. Avy izao an! Raha sanatria tsy mijanona afaka fotoana fohy eo io dia aleo manatona dokotera an! Sa ahoana? Izay mihitsy ka. Afaka miresaka amiko ny resaka nifanaovanareo sy Ravitany amin'izay Lanto raha vao vonona. Efa nizana tanteraka mantsy ny lohako. Ah, soa ihany aloha fa namonjy dokotera fa raha tsy izany dia asa fotsiny e. Ie, dia ahoana marina ny resakareo tamin'izany e? Za nandeha nividy ny fanafody nonjiny ho any nahita azy mipetraka teo ambony vato teo ankilana mpivarotra iray izay. Hum, vao miteny Lanto dia fantatro izay toerana izay. Mpivarotra kafe sy mofo amina trano hazo ilay izy, sa tsy izay? Teo indrindra. Fantatro izy fa mody tsy mahita fa izaho mody niarahaba azy mialoha. Fakany trosa ko rehefa tsy manam-bola iny izy an! Rehefa avy niresaka kelikely izay dia niteny tamiko izy. Lany tokoa ve hozy izy te hahafantatra an'izany atao hoe biby maro an-davaka izany? Teniteneniko teo izy vao nalefany ilay biby. Alefaso any izany biby izany hoa fa hein! Dia nisy tokoa ve ilay biby? Izany efa nambarako an'i Onja izany e! Sady amin'izay indray hoy Onja a! Nalefany amin'iny arabe goudron mamay be iny ilay zanaka biby. Tena hitako nijafajafa mihitsy ilay zanaka biby vao tafita ny arabe. Tena ohatran'ny misy fahavoazana mihitsy ny sain'iny bandy iny ry Onja a! Marina e! Na za koa aza anie akia mba lasa saina ihany indraindray rehefa miresaka amin'izy iny e! Ohatran'ny miresaka amin'ny olona adala izany. Hum! Tandrema ihany fa sao sahirana amin'iny an! Fantaro tsara aloha izay tena marina momba azy fa tsy lasa. Misy fotoana indray nefa izy an! Tena mahafinaritra be mihitsy ny miresaka aminy, tsy araka ny maha kôndrakôndrana azy. Fitia aloha tsy afeniko fa ny masony izy iny no tena mahavariana ahy rehefa mihaona aminy e! Maninona akia? Mahafatifaty an! Tena nahazo aloha kiala Ionja raha iny no tsy kôndrana e! Zay indray koa Lanto! Mandainga kosa ary ve za e? Fa izy ity mitapitapy ity anie mitady hakivy ahy indraindray e! Efa hafiriana tokoa moa izay niarahan'i Onja tamin'izy iny? Humm, vao roa volana mahery kely. Dia ohatr'ireny foana ve ny toetrany? Araka ilay nambaran'i Lanto teo e! Indraindray mahafinaritra ny miresaka aminy. Fa dia ity izy efa eny Ankatso koa no mahalasa ny saiko. Sao mba mody adala marina ary iny e! Iza moa no mahafantatra an'izay any an-dohany any? Nefa dia inona no tanjony amin'izany? Zaiko. Fa izy tokoa anie ry Lanto ka mi-insiste be hoe ho entiny aseho amin'izany nenitoany izany aho e! Nenitoany aiza? Nenitoany any Antsirabe izany. Dia ho any tokoa? Humm, tsy mbola nanome valinteny azy aloha aho hoe afaka na tsy ho afaka e! Nefa na ho afaka amin'izany aza aho tsy maintsy ao aorianan'ny fanadinana an! Humm, sady ny fanadinana ange efa tena akaiky ry Onja fa mitandrema e! Sady izany Antsirabe izany angaha ho vita aller retour anatin'ny iray andro raha hitsidika olona izany? Ka eo indrindra anie ny olana e! Raha tsy tafaverina ny androtr'io dia ahoana ny hanaovan'i Neny ahy? Za mihitsy no mampirisika an'i Onja. Tonga dia adaboy ihany izany. Izay le fiasan-tsaina izay mihitsy ange no ialana e! Sady Neny anie hoa ka masiaka be amiko mihitsy amin'io fanadinana io e! Na za koa aza ange mba lasa saina ihany amin'io fitenenana an'i Onja efa saika isan'andro io e! Aleo marina andramako ho tenenina hoe. Nefa mila mitandrina tsara Lanto rehefa miresaka aminy an! Sao fantany hoe za no mampirisika an'i Lanto ka ho loza eo indray ny ataony ahy. Ehe, matokia i Onja fa za ve adala e! Ary mba lasa aiza tokoa izy e? Lasa nijery ny patalohan'i Dada. Hum, tsy nampoiziko fa raha fantatro dia niaraka taminy aho. Fa saika hividy iny Lanto? Saika hijery godasy any amin'ny ville any mihitsy aho io. Ndry, fa tsy vao haingana ve Lanto iny nividy godasy e? Hainao ihany fa ny godasy vita sinoa ity nge tsy maharitra hafiriana akory dia simba e! Nefa dia deux cent mille nividianako an'iny farany iny. Dia mbola ohatran'iny ihany no vidiana? Tsy mahavidy ohatran'ireny intsony aho ry Onja. Aleoko mandany kely eny amin'ny friperie mba mahazo tsaratsara. Ka mety efa troisième choix kosa anie ireny alefany aty ireny e! Mazava ho azy, na ny zaza mandady aza mahafantatra an'izany. Mahazo fy tsara ery koa lanto rehefa resaka hidiran'ny baolina no atao an! Ka tsy voatery ho fianarana foana intsony ange izao no hahatafita ry Onja fa mety any anatin'ny fanatanjahantena indray e! Indrindra fa hoe kitra! Tsy vitsy ireo nasidin'ny kitra eny an'habakabaky ny lanitra ry Onja a! Fa raha za manokana kosa aloha tsy baolina mihitsy no atakaloko fianarana e! Ka tsy ao anatin'ny rano ao tsinona le iziko. Mba ahoana marina re raha lany ty no mitera-dahy ny aoriana any e? Voalohany aloha a! Tsy maintsy tafiditra ao ny anaran'ireo Barea ireo na i Njiva. Ary tena tsy matin'ny lanto lolo mihitsy anie izao Njiva Njiva izao e! Toa isak'izay miresaka Barea lanto tsy maintsy tafiditra ao foana Ranjiva. Ka aleo rangaha mba ny gasy mitovy amin'ny tena amin'izay no asongadina fa tsy ireo vazaha ireo foana! Ohatry ny hoe ry Neymar sy ry Messi ary ry Ronaldo ihany no mba mahay mikirakira an'io boribory io. Fa lazaiko an'i Onja ny antony tena mba ankafizako an'i Njiva izay a! Ahoana akia? Fony izy mbola tao amin'ny Cnaps Sport dia efa tiako ny filalaony satria efa maro ireo baolina matiny tao. Faharoa dia tsy azo odia tsy hita ny antony nahazoantsika ny tapakila ho fandraisana anjara amin'ny can. Tena mahay rangahy iny zoky iny a! Ary sao mba tara Njiva kosa ary lanto be e! Tsy vavy e! Sady Njiva ange ry anona ka efa manambady e! Fa hono tokoa ary lanto? I Dofy iny ve mba mahay baolina? Dofy iza ry kala? Dofy ao ambany akia! Inona koa ny fantatr'i Dofy amin'izay baolina? Raha FB dia sahako ny milaza fa izy ny record de Madagascar. Mamany aho zao tsy mahateny an-dRadofy intsony. Izany ve? Hitako mantsy izy indray andro ny style be lanja godasy niaraka tamin-dry Andry Sarobidy. Eshi! Godasy ny be safidy ireny zestiavany ireny fa tsy azy akory. Hay ve? Gaga aho mantsy fa mbola tsy tazako niakatra terrain mihitsy raha namaniniko. Hay ve mba mangalatra mijery baolina ihany onjy ity e! Tsindraindray kely rehefa entin-dry Nirosy e! Fa Dofy iny aloha no ohatran'ny nanao baolina fa goal no nataony e! Humm, fa zao tokoa an! Mbola hanokana fotoana dia mba hijery ny baolina ataon'i Lanto rehefa manao Lanto. Amin'ny alahady ho avy izao izay manao eny amin'ny Londika. Ndao raha hijery. Ie, handeha ka! F'inona ny zavatra ilainao ahy maika e? Amin'izay ve rangahy impiry mibiba vao miantso nefa olona manana crédit ihany nareo? Ny antony nahatonga hibibibipy toy ireny ange vao miantso a! Sao mba manana crédit koa ianao e! Ambina crédit saika ampiasaiko rahampitso mantsy iny dia zay no nahatonga niantso rehefa tsy niantso kelikely ianao. Andray kosa Ravo! Dia za indray zany tadiavinao hi-demerde crédit iantsoana anao? Nefa ianao mitady ahy? Aa aza manao teny an'avona toy izany moa e! Izany ve ho teny an'avona e! F'inona aloha ny antony tena hitadiavanao ahy e? Mba te hahafantatra marina ny hevitrao mikasika an'ilay diantsika ho any Antsirabe aho. Izany ve ravo tsy ho vita resaka vetivety an-telefaonina? Fa rahoviana marina moa ilay izy? Maninona moa raha atao amin'ny heriny androany e? Tsy afaka amin'izany kosa aho Ravo a! Efa teneniko anao foana ny antony ary efa fantatrao tsara koa. Ka amin'izany fotoana ahafahanao izany ange efa tsy eto Antananarivo intsony izy fa mety ho efa any Mahajanga indray e! Izay nenitoanay izay mantsy no nahalehibe ahy toy izao ry Onja a! Tsy hitanao amin'izao paoziko izao ve fa taizana nenitoa a! Hum, dia ahoana izany? Tsy hitako izay lazaina e. Miankina aminao sisa no hahafaly an'i Nenitoa na tsia. Ka tsy hitako koa anie izay havaly anao ankoatr'izay e. Efa voalazako anao hatramin'izay. Ianao koa ange toa tsy matotra izany e. Tsy matotra ahoana koa e? Aleo ary ho tapahana kely aloha ny fiarahantsika dia ho hita eo aorianan'ny bac e! Sa ahoana? Andray kosa e! Dia noho ny tsy fahafahako hanaraka anao any Antsirabe ve no hamarananao ny fiarahantsika e? Efa impiry nambarako anao moa ny antony, averiko foana. Ka izay indrindra ange no andraisako an'izao fanapahan-kevitra izao mba tsy hanelingelina anao e! Indrindra fa ny bac. Eny e! Ataoko ahoana moa rehefa izay no sitrakao? Tsy ny sitrako re fa izay no sitraky ny bac a! Matotra anie aho miresaka aminao Ravo e! Za koa nga manany ihany. Ary raha izao indray ary e! Tena fitiavana anao farany ity a! Hoe ahoana? Lazao. Mety ho afaka indray ary ve ianao amin'ny lahady ho avy izao e? Fa ho aiza? Andao indray ary hiary hitsangantsangana e! Miala eto tsika amin'ny valo maraina an! Mino aho fa ho tafaverina amin'ny roa any ho any fara faha-elany. Dia ahoana? Dia ho aiza indray nefa? Hitsangantsangana izany angaha misy direction fa tsy mandeha an-jambany fotsiny ihany e! Izay compte-ny any dia vidiny. Eny e, aleo fa ezaka ary aho e! Saingy miangavy aminao aho mba tsy ho tara fodiana amin'io ora lazainao io an! Impiry nandainga taminao moa Ravo e! Ny azy ref zay de zay. Ianao mihitsy no tsy mba matotra indraindraiko. Humm. Tsy hita mihitsy ange ze andraisana anareo olombelona itony e! Rehefa mba misariaka le olona lazaina fa tsy matotra. Rehefa miezaky ny ho matotra indray lazaina miavona. Tsy hita intsony e! Ohatr'zany moa tena vaka mihitsy ny saiko e! Misy milaza ange ry Onja fa za hono ohatry ny mitapy e! Nefa tsy misy an'izany fa lainga an'izany! Lainga an'izany e! Olona hendry be io! Zany ange hoa! Ka io toetranao be any ihany io angamba no anaovan'ny olona an'izany ko! Dia izao koa ry Onja a! Ahoana? Mety ve raha miara-mivavaka any amin'ny fiangonanay tsika amin'ny herin'lahady? Sa tsy mety? Tsy mety. Fa ahoana? Satria tsy mitovy ny finoantsika. Dia izay tsy fitoviam-pinoana ve no hanakana anao tsy hiary hivavaka amiko e? Nefa izaho efa mba vonona ery hitaona anao ho any aminay. Dia ho alina eo ny andronao raha izany ko. Ka ny lahy ange hono ny lohan'ny vavy kosa e! Aa! Resaka hafa indray izany Ravo a! Fa angaha tsika mpivady? Raha mpivady tsika dia mety hanaiky ny teninao ihany aho. Tsy midika koa anefa izany fa izay safidinareo lehilahy ihany no tsy maintsy atao. Tsy handeha izany ianao? Tsy afaka ny hivadi-pinoana aho ramose a! Izay fiarahanao amiko indray alahady koa ve dia midika ho fiovam-pinoana e? Maro ange izay efa nahazo fahasoavana tao aminay izay ry Onja raha mihoatra amin'ireo fiangonana hafa e! Ohatra hoe ahoana? Nahazo quatre-quatre ny sasany, nanankarena tampoka ny hafa, nahazo trano be ny maro, betsaka e! Ny fanasitranana amin'izany manginy fotsiny. Hay! Izay dokambarotra aloha tsy ahoako fa tsy afaka hiditra amin'izany kosa e! Raha mba fantatrao mantsy fa tao amin'ny katolika no nandraisako ny komonio voalohany an! Ary mbola ao ihany koa no andraisako ny manaraka rehetra. Raha ny nambara tamiko koa mantsy dia efa fiangonan-drazanay mihitsy ny katolika. Vakiana fotsiny amin'izao paozinao izao koa nge izany e! Ny ahy koa tsy mahamenatra ahy ka! Toy ny fitiavan'ny hafa ny azy no itiavako ny ahy. Andriamanitra anefa Ray ihany. Hitanao amin'izany? Ianao ihany no mamaly azy. Izay no tsy ivadihako finoana raha tianao ho fantatra. Latsaka mihitsy ngamba Andriamanitra mandre ny resantsika a! Ny resako ao mihitsy no mety hampime azoko. Humm, ty e! Ty aloha misy mofomamy efa novongitiko ho anao e! Mofomamy iny fa tsy kominio a! Fa maninona nareo tony raha tsy mandrabiraby ny finoan'ny hafa toy izany foana e? Inona ny hivavahana raha izany no toetra? Sady misy aminareo tony raha hanenjika fivavahan'olona a! Tsy pasitera, tsy mpino. Ee, zah indray le mora tezitra. Eny e! Tezera fa aza manota hoy ny Tompo. Any koa ny anao fa za tsy hihinana e! Hum, misy garazy hitsofohany koa nge aty raha tsy hamango ianao e! Azonao entina ho amin'ny bakoly koa ne iny e! Izy manana tenda mety hitsofohany tsara. Bakoly? Ty e bakoly. Hum! Mbola mody fanina ihany ianao! Heverinao fa tsy fantatro moa ny fisian'iny vehivavy iny? Ka efa mba voafotopototrareo ve aloha izany bakoly bakoly izany e? Sa dia fihainoana vavan'olona fotsiny e? Iza moa no heverinao fa hitantara amiko e? Tsy ikalalanto indray ve izay e? Re olona! Hitanao amin'izany, milaza ny tsy anontaniana fotsiny eo. Ze zany konko e! Ravo! Ravo a! Mijanona aloha f'inona ary ty ataonao? Ary aza sintonina toy izao ny akanjoko e! Azafady ary moa e! Tezitra angaha ianao? Ahoana moa antso ho tezitra? Izay koa nge fady sintomina amin'ny akanjo e! Miala tsiny ary e! Sady izao koa vao nahare olona fady sintomina amin'ny akanjony izany raha tsy vao ianao. Zay izany mihitsy e! Taranaka borizano mantsy aho. Fa tsy ny borizano rehetra angamba e? Tsy haiko aloha na ny borizano rehetra na ao koa ry bozin'angatra e! Tsoriko aminao fa saika vehivavy daholo ny ankamaroan'ny namako. Dia izany koa ve no ilazanao ahy fa mampirafy anao aho? Azafady ary hoa. Fa iny lantonareo mpampiady mpifankatia iny aloha raha azo. Aleo fa ho teneniko aminy e. Aa aleo za mihitsy no hihaona aminy fa tsy mety izany mampiady olona izany. Avelao fotsiny amin'izao i Onja a. Kony an! Fa zao ry Onja a. Tandremo fotsiny amin'ny manaraka fa. Mampigadra anie ireny misinton'olona amin'ny vozon'akanjo ireny e! Nefa tsy manin tsy maninona anao izy, en plus tsy nahazoana alalana. Andray kosa e! Ny sandrinao anie voasintoko teo e! Tsy ampy rain-jery fotsiny ange izany dia tany amin'ny vozoko e! Fa hono tokoa aloha. Hoe ahoana? Fa angaha marina tena mampigadra ny misintona akanjo? Raha tsy ahazoana alalana hoa. Oka fa tsy amin-droa re a! Tsy hanaiko tsony koa aho manaraka ka! Dia ahoana izany? Fa handeha ve ianao e? Raha izay moa no hampisava ny hatezeran'lah dia handeha ako. Hum! Njay fa nanao elah! Dia amin'ny firy izany? Toa ilaozan'lah midongezina fotsiny eo! Aleo amin'ny valo dia eto mifanao fotoana e! Ary maninona moa raha atao ny sabotsy e? Izay mety aminao e! Dia tandremo indray sao rebireben-kala be ladoanina iny ihany a! Za ve zazakely aminao e! Ka ny olon-dehibe mihitsy ange amin'izao no mora fitahana e! Hum, izay izany. Tsy misy bisou kely angaha? Mahakamo izany raha olona a! Ao eo ary! Nanahoana ny tany? Tsy afaka ry Neny a! Tsy afaka ahoana ry Onja a! Tsy mivazivazy amin-dry amin'izany aho a! Miteny aho izay! Za ve hitomanimany foana amin'izao hozy Neny ka! Tsy afaka hoa za! Tsy fenoina tenin-dray aman-dreny ihany izao ny anton'izao. Ka tsy fidiny ho ahy anie ry Neny e! Efa mba niezaka ihany aho. Hum! Tsy fenoina olon-dehibe izao e! Avela ho fotsy rora mantsy ny olona rehefa miteny dia izao ny vokany. Jereo ange e! Saika afaka daholo ny ankizy teto amin'ny manodidina ankoatra an-dry. Midorororo mahatsiravina. Aoka moa izay Neny a! Matokisa ianao fa hanonitra an'io aho amin'ny herintaona. Tsy mino an'izany intsony aho ry Onja a! Sady tsy volan'inona koa ny volako ka ndeha mbola ho afafiko amin-dry. Aiza moa no handeha amin'izay tokony ho izy ny fianarana? Isaky ny iray minitra ato an-trano mivoaka any ivelany foana ny fampiantso aminà lehilahy. Na ny hiteny an'izao an-dRasedy aza ve tsy hanala baraka? Tsy maintsy handeha ny fanabirabira isan-karazany hoe izany ve ilay zaza nindraindraina fa hoe mahay? Neny kosa anie no diso amin'izany fa tsy dada mihitsy e! Tokony tsy hanao an'izany fiteny sy fihetsika izany aminy mihitsy ianao. Manjary izaho no victime rehefa tojo olana. Fa maninona anefa ny ankizy no saika afaka daholo e? Ndry irery no dondrona. Ka efa fantatr'i Neny kosa ary aho fa dondrona, inona no mbola nindraindrainao ahy any aminy any? Ary aza mbola be famaliana eo sao dia voafelaka eo a! Manazava ny tenin'i Neny fotsiny aho fa tsy be famaliana ka! Izany no mampaditra an-dry. Mbola mahita valy foana! Eny ary e! Aleo fa hangina. Mandolia ndry etsy aloka etsy. Dia henoy tsara izay lazaiko. Haingana hoa! Neny a! Izaho ary a! Raha mbola tian-dry ny hipetraka ato dia tsy maintsy manaraka ny teniko. Manomboka rahampitso a! Tsy maintsy mifoha maraina amin'ny dimy. Mandrehitra afo. Manokona ny vary sosoa maraina. Rehefa izany dia mandeha mividy mofo sy ny kafe an-dRasedy. Azon-dry ve izany e? Azo tompoko. Aza mitobokitoboka eo ry kala dondrona ity a! Ny tompon-dry any an-danitra. Rehefa misandratra indray ny andro a, dia aza adinoina ny mangorona ny lamba maloto rehetra hosasana. Izany hoe za irery izany no miandraikitra ny raharaha rehetra ato an-trano? Ka mbola anontaniana? Sa tadiavin-dry za indray ny hanao an'izany e? Eny e! Aza matahotra ianao fa ho tontosaiko an-tsakany sy an-davany izay rehetra ampanaovinao ahy. Eny fa na ny hanasa ny tongotrao isaky ny mifoha aza. Inona no mahamaika an-dry fa mbola ho tonga amin'izany io e? Tsy maintsy mandray an'izao fanapahan-kevitra izao koa ary Anna a! Tsy izay hadalan-dry ny hanimbako ny tokantranoko. Mbola fitiavako an-dry aza izay fa raha tsy izany a! Roboka ny tena mety amin-dry. Neny a! Ok izay fa mankarary fo loatra ny teninao. Manomboka izao koa dia avelao any izany fiantsoana hoe Neny izany. Sahondra hoena mamaly lamba. Antray! Manaraka an'izany dia izao koa. Tandremo toy ny anak'Andriamasy sy io renin-dRasedina izy mianadahy izao zavatra ataoko an-dry izao a! Zara-ndry aza tsy roahako hiala ato. Matokisa ianao e! Ary mitsangana amin'izay teo. Ahoana ry kala? Dia ahoana Ravo a? Ahoana ny fandehany? Dimy ny pneu-any. Fa angaha lasa dimy indray ity pneu-ana fiara re olona a! Dimy hatramin'ny secours ry anona a! Hita mihitsy itony hoe tsy mba nolalovana fiara teo an-tokotaniny hatramin'ny naha olona azy. Ary nareo angaha hono manana? Za angaha miteny hoe manana? Tsy manana izay fa maharaka. Aleo izany resaka fiara izany hivalona any fa manahoana aloha i Onja ao e! Tiany aloha nendravo. Kay le ty e! Mariary ange zany ry Lanto sa mitady ho lasa gaigy Lanto? Tiany koa ny manaraka ry anona. Mbola kay ihany fa ahoana e? Tiany anona ho fantatra ny antony e! Tantarao ary hoe! Taiza no lazainao fa nampiady anareo sy Onja? Niandry anao foana ange aho fa tsy mety mitapo tamiko mihitsy ianao e! Efa ela no nahafantarako an'izany bakoly bakoly izany, f'izaho tsy nitantara an'izany taminy sady efa fantany koa izany. Tiany ny farany! Aoka moa izay ry Lanto a! Tondron'olon-tiana e! Na marary aza hiafiana. Fa ho aiza aloha izy izany raha tsy mahadiso e? Inona indray ilay notenenin'i Tony teo? Akanjon-dRandriana hoa e! Izay rovitra safiana. Fa inona mihitsy no tianao hatongavana e an? Fa ho aiza marina aloha ianao Fa ity ataony e? haninona? Mba manontany re e! Sao mba lalana iraisana dia mba miaraka e? Miaraka ho aiza aloha e? Hazavao tsara fa tsy azoko. Na dia efa voadariko intelo aza tsy olana fa tiako foana ianao e! Rehefa tsy zaka rangahy le revy dia ajanony fa mandreraka be a! Resaka anie ny antsika Lanto e! Varotra tsy raikitra tsy maharatsy fihevanana. Aleo avy dia tsoriko aminao ry Lanto a! Tiako ianao. Inona? Ary efa tiako talohan'i Onja. Ze tia gaigy ry Lanto a! Raha tsy diso aho dia tadiavin'i Anna ampirafesana amin'i Onja aho izany a! Inona ity? E! Fa inona ary ity daroka isak'izay mandeha ity e? Za rangahy aza anaovana resaka adala fa dia efa miteny aho izay a! Sao heverin'i anona fa mpivaro-tena raha ny fiheveran'i anona anay sy Onja. Za ve hitory fitiavana aminao raha mihevitra anao an'izany e? Dia mba fehezo ny vava tsy hiteniteny foana. Ary mikisaha andehanako fa maharikoriko ahy na mijery anao aza. Andraso aloha fa mbola tsy vita le resaka e! Miangavy anao farany aho. Aza bahanana ny lalako a! Manisa telo indray ary aho. Isa. Omen-dalana re ianao e! Dia aza manadino e! Iny ry anona ny farany a! Kay izany daka an'itony ohatran'ny dakan-dehilahy mihitsy a! Saingy tsy ahoako e! Mitady mafimafy kokoa noho izany angaha an? Io indray na omena daka impiry aza tsy mampiraika an'io izany. Kely io fa mafy toto a! Sady mandehana koa ianao mandeha any e! Ka n'inona hijanona eto amin'ny anona koa moa aho? Lasa ry lelanto ratsy be ty ah! Inona kely ty vava? Vonjeo re olona fa io mamono ah! Ho teneniko mihitsy ny rahavaviko tsy hiaraka amin'olona kondrana ohatran'itony. Tsy olana e! Tena ho vonoiko eto ty marina a! Inona no mbola andrasana e? Aleo mandeha fa tsy te hahafaty olona eto aho. Mandehana raha tsy tamana ary e! Fa marary ve i Onjy ity e? Fa ahoana? Misy fiovana tsikaritr'i Lanto angaha ity amiko? Tena misy mihitsy a! Humm, tsy maninona zoky a! Mety mbola toy an'le fiasako saina tamin'ilay tsy fahafaham-panadinana ihany angamba ny tsikaritr'i Lanto. I Onja ange efa teneniko foana e! Zavatra efa vita izany avy ve mbola mpiasa saina aleo rangaha izany hivalona any amin'izay a! Sao mba diso vizana loatra koa aloha i Onja io e! Ny zavatra tsikaritro taorian'ny tsy fahafahan'i Onja fanadinana an'izay izao a! Dia i Onja toa mifonce be amin'ny fanaovan-draharaha ato an-trano ato. Tsy haiko hoe fatahorana an'i Neny ve sa ahoana? Za anefa miteny amin'i Onja hoe aleo ataoko ny sasany Onja tsy mety, tsy azoko mihitsy. Manaraka an'izany ry Onja a! Ahoana akia? Sûr ve i Onja fa tsy manendry zava-mahadomelina le Ravo iny? Izay indray ny anao sy Ravo. Fa misy inona indray tany e? Loza ange ry kala ty nataony fa tadiaviny ho kôtiana e! Maninona tsara? Zany e! Tadiaviny ho kôtiana hoa! Efa nikôtiany mihitsy ary moa zany e! Zay ange ilay noteneniko tamin'i Onja hoe mila mailo amin'iny bandy tsy milamina iny hoa e! Raha mbola tsy tara dia elao dia ny bonheur fa mitady ho ratsy ny tantara! Indraindray aloha izy iny tena toa miresaka aminy adala mihitsy rehefa miresaka aminy e! Fa ity lanto hoe sahan'ny kôtiana no lozako. Elao tany ry Onja fa tsy mamely a! Shh! Zany koa ve no dia hitomaniana fa inona ary ity? Miala haingana ny vahaolana tsara sy haingana. Raha araka ny hevitro aloha izay e. Lanto a! Hum? Bevoka angamba a! Eny e! Bevoka! Fa loza inona ity lazain-dry fa fa bevoka an'iza? Ravo. Loza iray, loza roa, loza telo. Tokony efa tamin'ny herinandro ambony iny fadim-bolako no tonga. Androany nefa efa firy? Naninona koa ary rangahy ry Onja raha mba niteny alohaloha nahafahana nitady solution malaky fa tsy. Ka efa nitady hevitra nampandehanana azy ihany anie aho fa tsy nety e! Dia inona no nataon-dry tamin'izany ka? Tambavy avy tany amin'ilay bebe an'ilay mpiara-mianatra anay no nomeny ahy hoe hosotroiko fa tsy nampandeha azy. Tena mba nanao zavatra tsy ampiheverana kosa rangahy Onja izany a! Fa hono hoa, efa nampahafantarina an'i Neny ve izany? Aa, sady tsy mbola tiako ho fantany koa izany ka. Nefa dia tsy maintsy ho fantany izany na ho ela na ho haingana. Efa fantatro ny mety ho tohiny dia aleoko mihitsy aloha ry Lanto mangina. Afaky ny haninona eo moa izy? Efa io ny zava-misy ko. Sady zanany ange ndry e! Vavy tokan'ny ainy. Ambonin'izany na dia eo aza izay mianadahy, mbola hafa ihany izany zana-bady sy zanaka nateraka. Eny e! Enga anie! Nefa kely ny finoako raha iny vehivavy iny no hanana an'izany fo izany ry Lanto a! Tsy afaky ny hanao n'inon'inona eo ki izy a! Minoa ndry a! Zanaka anie hono no mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka e! Sady ny olanay mianaka koa anie dia izy niantehatra be tamiko hoe tsy maintsy ho afa-panadinana e! Ary efa dia nirehareha ihany taman'olona mihitsy aza, kanjo moa izao ny vokany, tsy arakaraka ny zavatra nantenainy no niseho. Humm, aza miasa saina amin'ny zavatra ohatr'izany hoa. Ity olana vaovao manjo an-dry ity indray izao no tokony hitadiavam-bahaolana. Raha ny hoe tsy fahafaham-panadinana izany koa, humm, fa angaha moa izy ity azo tereko ho masaka toa voalobo-jaza fotsiny amin'izao ka. Dia mba ahoana hozy ilay kondrana tsy manjary ry? Tsy azo hono io e! Maninona tsara? Izany hoa. Fa angaha izy ity kilalaon-jaza ka vitan'ny hoe tsy aza any fotsiny? Humm. Hitan'i Onja angaha ny tranony? Ie, ao ambany atsimo akaikin'ny fampiadiana akoholahy. Zao a! Miala amin'ny dimy maraina eto tsika roa rahampitso ahafahana manao azy sarika am-pandriana. Ka ahoana? Mazoto i Onja? Ie, mazoto aho ka! Oka koa i Onja mba tsy hanao raharaha be loatra ato an-trano na dia hoe mila mihetsiketsika aza a! Manaraka an'izany koa dia izao. Raha tian'i Onja ny mbola hampandeha an'io dia hitadiavantsika olona hikarakara azy. Aa ry Lanto a! Saika nenina be vava aza niara lasa teo io. Tiako ny zanako, tsy hanala azy aho. Aleo babeko ny vokany ary ho sedraiko izay onjany. Matoa izy tsy lasa dia anjarany ny ho velona. Mahafinaritra rehefa ambony toy izany moral zandry a! Amiko ny atao hoe olona tena manana ny maha izy azy a! Dia ireo izay vonona hizaka sy hisedra ny zavatra izay heveriny fa nahavoafitaka azy teo amin'ny fiainana. Tiako ny zanako ry Lanto a! Tsy neniko indray izay vitako saingy tsy hanindroa kosa. Tsy nampoiziko. Dia aiza ho aiza eto izany no misy an'ilay trano? Mino aho fa ato ambadik'ity trano ciment ity ka. Eto foana mantsy no asainy miandry azy dia ohatran'ny mivily ao ambadika ao izy. Eto izany no miditra? Ie. Jereo fa lazainy misy paiso gasy maniry eo an-tokotaniny. Ndao ary e! Ah, itsy trano ivaiva miloko fotsy efa vasobasoka itsy ange izany e! Dia ho ao ve? Iny ry kala! Eh, eh, Ravo! Ha! Mody mitapy sa tena marenina? Andraso e, inona ary ity mody manao be marenina ity ilay ity e? Oay lety e! Fa ahoana izao mifanenjika amin'ny andro maraina be izao e? Efa niantso anao ange aho teo fa nodianao marenina e! Ee, ka tanisao ary zato vaovao raha misy e. Ie, misy dia misy tokoa. Lazao ary za tsy izy. Sady maika hividy kafe maraina ange za hitanao io e. Ka ny kafe marainanao izany no ambony? Ka zao tsinona vao hikaly maraina ko. Tsy dia manana fotoana firy hiresahana aminao koa rangahy zay fa tsotra ny fanontaniana apetrako aminao a! Ahoana ny hevitrao momba ny onja? Hevitro momba ny onja ahoana fa tsy azoko? Tsy misy azonao anaovana cinéma tsony eto a! Miteny aho zay a! Ny hevitrao momba ny onja bevoka io no tiako hovalianao rangaha. Andray kosa e! F'angaha misy an'izany? Ary tena tsy misy dikany aminao mihitsy ange izy izany e! Ka inona ary no ataoko amin'izany e? Bevoka izy, akory atao? Maninona tsara? Tsy zazakely ange ny zandrinao e! Olon-dehibe io ve tsy hahafantatra ny mety hanjo azy alohan'ny hanaovana zavatra? Diso mihagahaga loatra ko! Mafy loatra ange izany teninao izany Ravo e! Ka tsy dia mazava amiko ange izay tena tianao hahatongavana e! Raha io koa ny olana mbola tsy tara e! Ndao esorina. Fa inona mihitsy no tena tadiavin'ny anona ity amiko e! An? Mitapitapesa amiko eo fa ao ange ny mamako e! Sa mitady ho kely andoha be e? Ty tazony ity blouson-ko ty ry Onja. Mamo ô! Mamo ô! Jereo ange reto e! Oka Lanto a! Aty an-tanànany anie tsika e! Fa enao kosa Ravo a! Anenenanao izay vavanao izay. Ze ataonareo zareo a! Raha zany foko izany no apariko eto tena Matoky anona a! Tokoa moa! Maharikoriko aho na mijery an'itony ary. Allez! Tsy hifanena seul amiko angaha indray andro any? Aty amin'ny tanànany any ny anona dia be vava ohatran'ny inona eo. Hum, ndao tsika handeha ry Lanto a! Tsy aleo ve ampahafantarina an'i Neny raha vantany vao tonga any an-trano tsika e? Sa ahoana hozy Onja ka? Aa, aleo aloha tsy androany Lanto a! Ilana fahavononana ara-tsaina ny firesahana aminy an'izany. Neny e! Izay mampety an'i Onja ihany atao e! Fa ny teniko amin'i Onja fotsiny dia izao a! Ahoana akia? Courage foana ndry! Raha izay zaza iray akia tsy olana amintsika, vitantsika io! Sady manahy ndry finoana fa tsy haninona amin'io izany Neny. Raha ny hoe fahatezerana indray, normal be akia izany satria zanaka tiana matoa anarina a! Eny e! Fa n'inon'inona aloha lazainy eo an! Tsy hamotsitra an'io izany aho e! Izay ange no anaovako an-dry hoe courage foana e! Za sy Mahery zokinao koa mbola eto. Tsy hanary anao izany izay. Ela ho lavitra ny adin-tsaina. Misaotra Lanto a! Ary ndao aloha hisotro dite etsy na ronono fa mangatsiaka ny kibo. Ie, sady noana be koa aho izany. Hum, vokatr'ilay tsy fihinanan-kanina alina io. Dia izao koa, raha vonona hitazona marina an'io zaza io tokoa i Onja a! Merezy ndry misakafo. Ke, efa miezaka aho ka. Fa inona marina ny ao an-dohan-dry koa ry Onja? Afa-baraka an-dRasedy mihitsy aho tamin'ny nisasa lamban-dry. Jereo ange e! Jereo ny mbola loton'ny lamba nampanasana an-dry. Indrindra fa ilay blouson mangamanga iny. Maninona rehefa tsy anao raha tonga dia niteny? Sa migafy mihitsy ny an-dry e! Reraka Neny a! Tsy araky ny aiko intsony. Fa mba misy resaka tiako atao amin'i Neny raha manam-potoana henoina ahy ianao, azafady indrindra. Teneno izay tian-driko fa maika aho. Mifona Neny a! Sady voafitaka no namitaka anareo ihany koa. Avy dia lazao izay lazain-dry fa maika ange hoa za io e! Be bevoka Neny a! Maninona tsara hoe ry kalanina ity? Bevoka hoa za. Lozinina re ty ry lanitra ô! Fa misy inona mihitsy ao anatin'ny lohan-dry ao e? Efa famahanan-dalitra mihitsy ange izao e! Indroa voafitakin-dry aho izay, fa ty fanindroany ity kosa tena fanalana baraka mihitsy. Izao ny izy an! Raha mbola tian-dry ny hipetraka ato dia tsotra ny teniko, rahampitso dia rahampitso ihany dia tsy maintsy idedavana vahaolana io. Eny e! Izay fanapahan-kevitra raisinao tsy mampaninona ahy fa izaho kosa tsy hanala ny zanako n'oviana n'oviana. Ha! Toa tsy rototra akory ange ndry izany e! Sa efa programa vita io? Mba matahora ihany an'Andriamanitra raha zaza tsy manan-tsiny io no vonoina noho ny haja sy ny voninahitra ry Neny a! Ela izany ry anona a! Ahorony ny entana dia lasa ndry! Izay no haingana. Neny! Eny e! Andeha fa mba aleo rahampitso hahafahako mieritreritra izay olona mety handray ahy. Any amin'izay nametraka azy mialokaloka ranona. Nametraka ve izy mahay dia rehefa handray andraikitra vao alaina? Eny ary e! Misaotra anao. Ray izay olona. Ionja! Ionja! Aty an-dakozia akia! Oadray. Noheveriko fa tsy misy olona mihitsy nefa ny trano mivoha daholo ko. Fa za kosa angaha biby amin-dry e! Resika ilay onja. Tsy misy onja izany intsony ato ry Lanto a! Fa tsy misy onja izany intsony ahoana ry Neny a? Tsy azoko. Fa angaha tsy re indrindra iny fahotana mahafaty nataon'i Kiala Dondrombelona iny? Fahotana mahafaty inona? Bevokan'olona tany ange ny anao vavy e! Dia ahoana? Nroahako any amin'izay tany alehany any ry nao a! Zaza maditra tsy faka taranaka manala baraka. Fa tena sérieux ve neny ity sa mbola mivazivazy ihany e? Tena marina izany e! Za koa angaha misangy? Dia lasa aiza izany izy? Tsy fantatro. Alohan'ny tena hitenenako aloha dia mamerina ihany ary neny a! Tsy miaro vazivazy izao resaka izao a! Inona moa no hivazivaziako amin'i Lanto amin'izany? Hay ve ka tena vehivavy tsy vanona ianao ity e! Ary azo sokajiana ho toy ny alika. Azafady raha somary masiaka fiteny aho fa tena ianao no tena vehivavy tsy faka taranaka. Lanto! Marikoriko aho na mijery anao aza. Vehivavy tsy vanona! Tiako koa ny mampafantatra anao fa tsy matoky anao intsony aho. Zanakao vavy tokana tsy ara-ambony tsy ara-ambany, menaky ny ainao aza sahanao ny manary azy. Maika ve fa zay menadazy zana-badinao? Aa, andraso aloha antsoiko vetivety. Henonao tsara izay feo izay a! Ka raha maninomaninona any hono iny zaza iny dia inona ny ataonao? Mbola azo sokajiana ho zaza ange iny e! Oka moa Lanto a! Mifona mandalo teto anatrehan-dry aho ary aza miray ndry antsoina ny lakolosy. Nefa dia tsy maintsy hihaona amin'ny vady izay mianadahy hilaza izao nataonao izao. Io no ahafantaranay ny valin-teny na ianao no hotazonina na izahay no hisafidy ny hiala. Tena ohatran'ny tsy mety amiko kosa aloha ny miara-miaina aminao a! Mifona moa Lanto a! Fa ahoana moa izany no amiko ianao no mifona e? Izany no nataonao inona? Raha tianao izany dia ataovy izay hahatongavan'ny onjy eto dia aminy ianao no mifona fa tsy amiko mihitsy. Ka na ny telefaonina hiantsoana azy aza ange iny efa re teo iny fa mivonono e! Raha izy moa minia mamono telefaonina maninona ka sanatria niara-maty taminy ny zava-doza. Ary raha sanatria ka izay no miseho dia tompon'andraikitra voalohany ianao madame Sahondra a! Ary izaho kosa vonona ho vavolombelona hatramin'ny farany fa avy aminao no nahafaty azy. Ampio re ary Lanto a! Miala tsiny Ramatoa Sahondra fa tsy iray tsikombakomba amin'ny ratsy aminao amin'izany a! Raharaha tadiavina ny anao ka zakao. Mba olombelona miloloha lanitra sy mandia tany koa nge izy iny fa tsy hoe anjely akory e! Mamelà ny aiko Andriamanitra ô! Izao vao tsapako ny hadisoako. Aza zany anaovana cinéma madama a! Ranomaso indray mitete aza toa tsy avoaka amin'ny masonao akory. Humm, farano aloha ny resatsika mianaka fa iny efa hiditry ny vavahady iny re nareo. Jayss, aleo hiditra eo mihitsy fa za zao mihitsy nanokatra ny resaka. Fa mankaiza marina ary ity taxi-brousse nidirako ity? Ohatran'ny tsy azoko mihitsy izany. Ohatran'ny tsy mijanona mihitsy. Andraso hoe anontaniako ity Raneny eto anilako ity e! Azafady kely anie Raneny e! Ahoana izay anaka? Mankaiza marina moa ny lalana izoran'ity taxi-brousse ity azafady? Hay, zotra manao Antananarivo Antsirabe ity? Andriamanitra ô! Loza! Fa saika ho aiza izato ianao? Saika hiala tany Ambatolampy aho, fa aiza tsika izao? Inona ary ty nataonao ry zanako ô? Efa tonga Ambohimandroso isika afaka kelikeliko no dia ahoana? Dia ho aiza aho izany? Fa ianao angaha tany am-piangana tsy niteny tamin'ny mpanampy ny mpamily ka? Tsy tadidiko e! Vao niala kely koa ny fiara dia natory aho. Hitako mihitsy ko le sofera sy aide sofera koa moa variana ady tamin'ilay mpandeha Mamo iny. Raha reko koa ianao niteny taminy hoe hiala ao Ambatolampy dia nifohaziko. Tena natory mihitsy aho fa Na izany fifamaliana izany aza tsy reko akory. Fa nifamaly tamin'inona hono? Ohatry ny hoe mamomamo angaha izy ireo lahy tamin'ilay teo amin'ny faran'ny seza ireo dia nandrora tato anaty fiara. Tezitra tamin'iny ilay chauffeur sy ilay mpamily dia izay no narafitra ny ady. Fa inona foana re ity manjo ahy Andriamanitra o! Ee, raha vonona anie ianao dia any amiko aloha no mandry androany alina e, dia rahampitso miainga maraina be. Fa aiza kay misy anao? Any Betafo aho mody. Ity taxi-brousse ity aho tokony hijanona ao Antsirabe, saingy mbola misy entana ho alaina hono any Betafo dia zarako aho raha mba tonga dia hanentana any. Fa ianao ny ao Ambatolampy anaka? Misy cousine-ko mipetraka ao dia izay no saika efa nialako tao. E firy izay an? Efa tamin'ny firy taona lasa izay no namadika farany? Dry, mba ahoana koa ary ny fomba firesak'ity zary ity izany? Tsy azoko mihitsy ka. Fa hono hoa e, inona marina no tianao ho resahina amin'ilay hoe famadihana e? Izany tokoa moa? Azafady fa tena tsy ao mihitsy ny saiko izany Raneny a! Miasa be ny lohako. Mandinika anao sy ny fomba firesakao aho fa manana olana ianao, sa tsy izany? Ie, tena marina izany Raneny a! Rasoa aloha ny fiantson'ny olona ahy e! Atsoy fotsiny hoe Neny Rasoa dia ampy. Ie, dia ahoana ilay fanapahan-kevitrao anaka? Eny e! Misaotra anao nanana an'izay fandavan-teny izay tamiko. Ho aiza intsony moa e! Fa angaha ianao dia tsy mba mpandeha amin'ity toerana atsimotsimo ity mihitsy ka? Mpandeha aty ihany aho fa efa tamin'ny mbola kely. Tsy mbola taty Antsirabe koa? Hum, vao sambany izao. Tsy mangingina be ve any aminareo? Inona re ty mampatahotra anao anako? Ataovy toy ny reninao re aho manomboka eto e! Dry, fa maninona ny zanak'i Neny e? Fa angaha moa za ty mbola manan-dreny e? Tena marina tsy tena manana olana ity zaza ity tokoa moa. Ee, etsy aloha fafako amin'ity lambahoany sikinako ity ny ranomason-dranako e. Zay. Jereo ange fa lasa ratsy tarehy be le tarehin-janako mandrakely teo e, noho le ranomaso teo. Fa hono hoa e, iza moa ny anaran-dranako? I Onja tompoko. Sao nataoko anao ry Onja. Fantatro fa manana olana goavana ianao. Ka raha misy tokony ho zaraina dia zarao fa raha tsy misy kosa tsy maninona. Ndroany reniko anie ary neny e. Ndry. Tsy hitako izay hatranoana ankoatr'izay cousine-ko izay. Nefa izao diso lalana izao indray. Tsy misy olona fantatrao mihitsy izany aty Antsirabe e? Na za aza anie hoa mantsy an'i Neny tsy mbola taty Antsirabe mihitsy e. Fa hono hoa e? Fa inona ny antony nandroahan-dreninao anao anaka? Vao vitako olona niaraka tamiko ary Neny a! Izay ny antony nandroahany ahy. Izany hoe mitondra rano izany ianao io amin'izao? Eny tompoko. Ndry! Atao ahoana e? Fiainana daholo izany. Ny te hanana tokoa tsy mahaleo ny ambinina a! Fa raha za zany a, takariko ny lanitra fa tsy takatro. Fa hono ary Neny? Ahoana anaka? Mety tsy hampaninona ny vady aman-janakao ve ny fampandrosoanao azy ao? He, miangatra ianao anaka. Aleo fa any an-trano isika mianaka miresaka misimisy fa Mahakamo raha ety ambony fiara ny resaka an'izany e! Sao mba olon-dratsy ary ity vehivavy ity? Asa hitako anie izany Andriamanitra. Ary sao dia mba noana aloha ianao io e? Hum, tena tsy malatsa-kanina mihitsy aloha hatreto ry Neny a! Andraso, andraso fa hay ato amiko ato kay misy rano mbola tsy nivaky. Azon-dry sotroina na dia hanala hetaheta fotsiny ihany aza. Iny. Iny sotroy a! Misaotra. Zay. Ary aza kivy izany akia fa harena io a! Harena aminao fa fahafaham-baraka ho an'ny sasany ry Neny a! Izao no ataoko an-dry a! Na inona na inona mitranga eo amin'ny fiainana dia ianao ihany io. Aza kiana amin'ny hafa e! Sady aza manaiky resen'ny fiainana izany rehetra a! Ady ny fiainanao ivoahany. Vitsy izany vehivavy tsy mizaka ny hazofijalian'ny fiainana izany no ireny lehilahy ireny. Aza kivy akia. Lasa io iny Ranainga izay e! Ndry! Fa akia ny zanako marina a! Aiza re any ahitako ety ambony fiara ety raha izany e? Sambatra manana anao ry Neny mpandalo. Eny fa na dia ora vitsy ihany aza no anononako anao hoe Neny. Neny a! Ahoana izay anaka? Noana aho. O ry nga mpamily a! Raha vantany vao mahita tsena ianao dia ajanony mihitsy aloha ny fiara fa noana ny zanako. Voky tsara ny zanako. Ie, tsy aleo hamonjy ny fiara amin'izay tsika mianaka fa efa indroa anie izay ilay mpamily no nampaneno klaxon e! Sao dia mahakamo. Andrao ary e! Ianao anie no andrasana e! Ohatran'ny mbola te hatory mihitsy aho izany ry Neny a! Andrao malaky ary dia ao anaty fiara indray matory e! Sady mbola ho ela ihany vao tonga any Betafo. Aleo aloha miditra mialoha izay ianao vao miditra dia mahazo tory tsara eo amin'ny sisiny. Ndao amin'izay isika andeha e! Tsy vizana ve Neny raha sendra sondria tory tampoka eo a? Tsy maninona re izany fa matoria e! Mandrosoa ary ny zanak'i Neny e! Ie, handroso tokoa moa izany iziko. Andray re olona izany hatsaran'ny zaridaina ato anaty tamboho an-dry Neny e! Dry, mba tsy zaridaina angaha hono ny zanako? Mikarakara voninkazo ny zavatra tena mahafinaritra ahy ry Neny a! Izany? Mandrosoa aloha ato an-trano e! Dia avy eo isika mianaka miaraka mijery ny zaridaina sy ny famboleko ao avaratrano ao. Eo, apetraho ambony seza lava eo aloha iny kitapon-dry iny dia makà lamba ho an'iray amin'ireo mivalona ireo e! Dia ndao atoroko ny dosy. Tsotra, milamina, mahadio ihany koa ny ato an-tokotanin-dry Neny. Izany ve rehetra? Marina e! Ah, reraka aho izany an! Andraso, andraso aloha. Ty le lambahoany saika nasaiko nalainao teo anaka a! Misikina dia mandehana manao douche any ambany any ravizana. Sady ny rano mandalo ao amin'ny douche-nay koa ange ka rano mafana e! Eh! Rariny ianao ravizana satria lavidavitra ihany ange ny lalantsika teo iny e! Oay, mbola tsy voalazako an'i Neny tokoa moa ny anarako? I Onja ny fiantso ahy ry Neny a! I Onja. I Onja misedra onja. Eh, ohatr'izay ny ranomasonao anaka. Ny lasa aoka mba ny lasa zanako a. Ny ho avy banjinina e. Sady efa nambaranao akoa ange ny anaranao fa adinonao angamba e. Tena miasa marina ny saiko izany an. Aza miasa saina be intsony re ry Onja. Aok'izay e. Na tsy ho eto anilanao intsony aza ary Neny fa ho lasa lavitra any dia mbola hirehareha fa manana anao ho solon-dreny. Za koa faly mandray anao toy ny naterako sy ho solon-dranako anaka. Misaotra. Afaka mba mametraka fanontaniana amin'i Neny ve aho? Maninona moa? Efa manambady daholo izany ny zanakao? Ary aiza ny vadin'i Neny? Vao notezaina dimy volana ilay zanakay lahy tokana izay no nanomboka niady tamin'ny aretin'ny voa ny vadiko ry Ondra. Tsy naharitra ela izany fa fotoana fohy fotsiny. Maty ve? Maty izy ry Ondra. Andray! Dia aiza izany ilay zanak'i Neny lahy tokana io? Nalefan'ny tarotafika tany Toliara tany ny zanako ry Ondra. Indrisy fa tsy tafaverina hatramin'ny fatiny fa notazonin'ireo tsy mahataho-tody. Sady ny tena loza dia izy irery no maty tamin'izy iray andiany ireo. Hum, fa miaramila sa zandary ilay zanak'i Neny? Miaramila. Sady efa manamboninahitra ange io zanako io ry Ondry e! Hey, fa nga tsy niteraka? Vao telo taona io zafikeliko io no izay maty izay ny zanako. Vao re fa maty, tsy haiko teo amin'ny dimy volana teo angamba ny zanako, dia lasa nentin'ilay reny nanaraka lehilahy mora fohiny be any koa ilay zafikeliko e! Ary dia tsy hitako intsony izay misy azy hatramin'izao. Ka raha tonga tampoka ry zareo any Ruine any dia ahoana? Edrey, izy toy izay any indray ve ry Ondra? Ee, nefa kely ny finoako ny amin'ny mety hisian'izany anaka. Efa ela ange izay e! Zaho aza jereo dia efa anterako ko. Hay ve ka manana tantara mampalahelo toy izany neny ity e! Eh! Tsiky ivelan'ny fo maratra fotsiny akia ireny hitandriko misoritra indraindray ireny a! Fa raha izay fahoriana nandalo tamiko izay a, tsy mbola tokony ho toy izao mihitsiny aho. Fa mbola ao ilay fahaizana sy fitahian'Andriamanitra ary ny fanafodiny e! Inona ny fanafodin'izany hozy Neny? Ny fametrahana sy fanankinana azy amin'Andriamanitra re tsy tia. Humm, marina mihitsy izany. Dia ny fambolena sy ny fiompiana izany no iveloman'i Neny teto hatramin'izay e? Aiza moa reto no ahafahako manao an'izany fambolena izany intsony a! Ny ampahany raisiko dia ny olona daholo ve no manana azy? Ary naninona tany an-drenivohitra i Neny? Tsy izany reto fa atao batemy amin'ity herinandro ity ny zanako le mpanofa ato ambadika ato sady mpiara-mivavaka amiko. Za mantsy no nanolo-tena hiantoka ny akanjo andraisana an'ilay zaza amin'io andro io dia izay no nijereko tany. Sady somary sahirakirana ara-pivelomana koa mantsy ry zareo e! Mahafinaritra be ahy izany foto-pisainanao izany ry Neny a! Inona moa ry Onja no dikan'izay fiainana mandalo ity no tsy hifampitsimbina? Sady samy katolika amin'ny antson'ny sasany re e! Tjo tony e! Zay vao nahakakakaka ny fihomehezana ny zanako a! Hay moa efa nisy indray mandeha teo ka! Vitsy anie ry Neny ny olona hanana fandavan-tena hanao an'izany amin'izao e! Zay mihitsy no mahavoa antsika kristiana sasany ry Ondra. Rehefa hoe mahavita miangona isak'alahady dia ampisehoana ivelany izay fa mahalala an'Andriamanitra. Tsotra sy mora ny mivavaka fa sarotra ny manatanteraka e! Dia inona hozy Neny no vahaolana amin'izany? Za mahita ry Onja fa ny fandinihan-tena no tsy ampy amin'ny olona. Nisy tantara kely izay mantsy hitako vao tsy ela tamin'ny fahitalavitra. Hoe ahoana ry Neny? Nisy firenena nanongam-panjakana. Rehefa vita ny fanonganam-panjakana, tonga ny fianianan'ilay ho filoha. Inona hoy ianao? Nianiana tamin'Andriamanitra ilay filoha sady nametraka ny tanany teo ambony Baiboly. Izany dia efa midika ho fametavetana ny anaran'Andriamanitra fotsiny tsotra izao. Efa fahita saika manerana an'izao tontolo izao mihitsy izany ry Neny a! Aa, aleo aloha hifarana ny resatsika mianaka fa mandehana amin'izay mandro ianao e! Za kosa hisinton-drano. Mila atao aloha ny sakafo fa samy reraka tsika izao ko. Humm, atoroy ahy hakako azy vetivety e, avy eo aho mandro. Aa, mandehana mihitsy ndriko ka! Tsy mila misinton-drano izany intsony fa loharano no mandalo ao anaty douche dia manovo amin'ny zinga fotsiny. Sady rano mafana ange hoa izany irinao e! Mba hafa kely koa izany dosin-dry Neny izany an! Mbola tsy niteraka aho no efa dosy izany an! Eh eh, mandehana amin'izay fa mandeha ny lera ry kiala kely ity a! Tsy maninona fa rahampitso maraina alohan'ny handehananao ianao mameno siny be raha te hametraka fahatrerovana e! Mety tsy ho lasa rahampitso aho raha izao ka! Fa ahoana anaka? Mitady ho tamana sahady aho ry Neny a! Toa tsy te hiala eto anilanao izany aho! Ndry! Faly sahirana toy ny akoho kely tsipazam-potsim-bary aty anaka maheno ny teninao. Ataoko ahoana ny hitazana zanak'olona an-tsokosoko fotsiny izao? Eny e, tsy maninona fa handeha ary aho. Tsy ny fijanonanao mihitsy ange no mahalasa ny saiko fa ny fikarohana mety ataon'ny ray aman-dreninao e! Miala tsiny ary Neny a! Tena marina ny anao fa izany tsy mieritreritra kely akory. Tsy maninona fa handeha maraina be aho. Dia izao koa e! Azonao apetraka ange ny laharan'ny finday anao ahafahantsika mifanerasera e! Sy ahafahantsika manao an'izay tokony hatao. Za anie tsy olona nitsoaka fanorana ry Neny e! Iondra, miangavy anao aho anaka, tantarao amiko re ny tena marina e! Zao ary e! Mihaino anao aho anaka. Rehefa nandinika ary Neny dia. Eny anaka. Tsy fahatahorany sy henamaso amin'ilay dadanay izay ihany no tena anton'ny fahankahalan'io reniko io ahy fa fahasarotam-piaro an! Ahoana tsara hoe? Sao dia ndry kosa no mieritreritra atsy retsy e! Dia tsy mbola azokazon'ny neny sary an-tsaina tamin'ny fanazavako teo ihany ve izany? Dia avy eo koa ny zanaka no nariana satria menatra ny vava natao? Ie, azon'ny neny tsara. Fa hono hoa e! Mbola vonona ny hianatra izany ianao io? Raha izany mbola faniriako ny hanohy ny fianarako izany ve ry Neny? Saingy amin'ny fomba ahoana intsony moa e? Fa angaha moa reko retsy ho bevoka foana? F'inona no mahatonga an'i Neny hiteny an'izany? Sarotra amiko ny tsy hanampy anao raha izany tantaram-piainanao izany anaka. Dia ahoana ry Neny? Izay safidinao e! Hijanona eto aminao ny safidiko ry Neny a! Ahay! Raha rahampitso dia rahampitso ihany izany tsika mianaka dia tsy maintsy manatona fokontany dia manontany azy ireo izay tokony hatao rehetra. Raha ny eritreritro aza, lalovana daholo ny andalan-tohatra rehetra. Tsy mampaninona an'i Neny izany an! Mampaninona ahoana koa re e! Aleo rahampitso ito eo izay atao retsy a! Eny ary e! Andeha hiandro izany aloha aho vetivety. E, efa impiry mandrefa anao moa za io fa enao be resaka tsy. Telo volana izay no nandehanan'i Onja. Ny nandroahanao azy mantsy e! Tsy hay hatramin'izao na maty na mbola velona ilay zaza. Ianao anefa ity toa tsy hita hoe ahoana na ahoana. Za ange efa niteny anao fa mety lasa any amin'ilay rain-janany izy e! Tsy hoe toerana amina kilometatra maro ange izany ramatoa ity e! Inona no tsy nilanao hevitra tamiko niarahan'ny karoham-bahaolana e! Ka tenin-drainao taminay vao nikambana mihitsy ange no nanafatrafatra tsy mila zanaka maditra e! Mandreraka be koa rangahy miresaka aminao a! Iza moa aminao no haniry zanaka haditra e? Sa noho izy solafaka io no hisokajianao azy an'izany sy nandroahanao azy? Za koa vao tsikaritro fa io toetranao io no tsy mahatamana an'izay vadinao taminao. Misy dikany koa matoa mandray an'ireny fanapahan-kevitra ireny ry Lanto a! Raha atao ange ny fandinihana dia natakarinao lehilahy mihitsy ny zanakao e! Tsy misy mamy ohatran'ny zanaka tokoa ry Lanto a! Saingy rehefa manaiky nono ahifika ihany. Tsy mitovy ny ahifika sy ny ariana ry Sahondra a! Sitrapo koa re ny azy e! Tseôvo! Vehivavy inona re ty e! Tsy hanao marina anaka ny lelo ka enao no miteny hoe ahisiana. Miala tsiny aloha a! Ok enao mba tsy hiantso ahy anaka izany. Olona tsy mendrika natao reny enao. Mba andramo antsoina indray ve azafady? Fa maninona raha ianao no miezaka miantso ramatoa ty a! Oadray. Ka tena marary ahy mihitsy izany ny andohako ko. Nenao ny andoha no marary fa nen'le vavy tokanao kosa tsy hay intsony raha efa nihaino mihitsy no nafoiny. Mba hanontany kely anao koa aho. Inona? Ahoana marina hozy dada amin'izao tsy fahitana an'i Onjy izao? Inona moa no lazainy eo ankoatra ny hoe fa lasa aiza? Dia izany valim-panontaniana izany ve tsy hahatonga saina sy tsy mba hampihetsi-po anao raha vehivavy misaina marina ianao? Efa impiry teneniko anao moa? Valalan'alika io ka ny tompony aza tsy tia. Ok re ry Lanto a! Ary ataovy miditra tsara anatin'io lava-tsofinao io fa tsy ho afa-bela amin'izao raharaha izao ianao na ahoana na ahoana a! Misy namako izay mantsy hanampy ahy amin'ny fikarohana an'i Onja amin'ny herinandro. Mba andramo antsoina amin'ilay puce-ndry re ry Lanto a! Sady za anie tsy manana crédit e! Tsy mbola mino ianao? Ndraso ary. Tsy mety tratr'antso ity Renao numéro tsara ity. izay a! Le numéro n'est pas accessible. Inona re izany ny atao e? Hatramin'izao ve ianao ramatoa ity dia mbola tsy mahafantatra an'izay fanapahan-kevitra horaisinao ihany a? Sady nahay nandroaka koa ve ramatoa ity tsy hahay hamerina a? Mafy loatra ange izany teninao izany ry Lanto e! Izao no atokanao ramatoa Sahondra a! Raha mbola tianao ny hahamaro toerana ny tokantranonao sy dada dia ny fiverenan'i Onjy eto no vahaolana. Tsy mi-blague aminao aho raha miteny an'izany a! Raha miteny amin'i dada indray mandeha fotsiny ange izay menadaka hein! Vita hatreo ny momba anao ramatoa Sahondra e! Tsy ho atakalony anay menadahy mihitsy raha mbola zehenao. Hay, aza manao an'izany moa ry Lanto a! Sady tena tsy mety amintsika intsony koa rangahy miara-mipetraka. Andray! Zanakao aza eto hanaovanao azy ko maika f'izay. Aleo ara fa ampandre ny manam-pahefana aho izao dieny izao e! Aferanao indray izay. Tena tamana mihitsy ange izany zanako izany e! Izay vao tena azoko antoka 100% fa tena hanan-janaka indray aho. Fa angaha tsy nino ahy mihitsy Neny nandritra izay efa ho enim-bolana izay? Tsy afeniko anao aloha fa mbola tsy voky finoana aho ny amin'ny hoe tena hahatamana anao aty. Nisy fotoana izay aza neveriko fa ho tapa-kevitry ny handeha mihitsy ianao, saingy niniako tsy nikotapaina. Tena marina izany ry Neny a! Vao niara-nipetraka tokony ho roa volana teo angamba tsika mianaka, tsy izany? Ka maninona moa raha andramanatrona amin'izay kosa e? Sady ianao milaza ny malahelo foana. Hum, efa nisafidy ny tsy hifaneraserana amin'iza na amin'iza mihitsy aho aloha. Na akolaka izany na mivantana. Hum, aleo aloha irery ry Neny a. Dia aza mandefa eritreritra matetika any aminy izany ianao fa sady tsy mety aminao no tsy mety amin'izy mianatra ihany koa. Na ry zareo koa aza ange any mino aho fa mijaly e. Indraindray anie mba lasa ihany ny feon'ny fieritreretana amin'ny maha olombelona e. Marina aloha izay e. Fa hono tokoa hoa. Efa novidianao angaha le ravimbomanga nasaiko novidianao ankeo? Efa azo re ry neny malalako a! Esy aho e! Fa maninona neny? Avia aloha fihingo kely ny zanako e! Faly loatra ny foko mandre izany teny feno fitiavana avoakan'ny molotrao izany anaka. Hay ve e! Noheveriko inona indray aza? Fa hono tokoa ary neny? Ahoana izay sombinaiko? Nisy eritreritra tonga tampoka hoa ato an-tsaiko e! Hoe ahoana? Saika hoe vao teraka ary neny dia hiakatra any an-drenivohitra aho. Izany hoe rehefa teraka tokony eo amin'ny iray volana sy tapany eo ho eo. Fa ahoana anaka? Hiseho vatana amin-dry zareo amin'izay aho e! Ataoko gaga daholo izay rehetra mahita ahy, indrindra fa sahondra sy ilay ravin-doza iny. Manaraka izany dia misy resaka tiako horesahina amin'i Neny koa fa tsy mety voalazako foana. Fa inona indray izany ry kala ratsy ity a? Ohatran'ny tsy azoazoko izany hoa ry Neny ny fihetsiky ny olona sasany mpiray monina ato anatin'ity tamboho ity a! Fa maninona rehetra a? Ny sasany izany aza zara raha hamaly rehefa arahabaina. Ny sasany indray dia tena tsy mamaly fotsiny tsotra izao. Ee, aza mivaky loha amin'izany akia a! Sika angaha nangataka ny aminy ka. Ka mahalasa saina ihany anie ry Neny raha mpiray monina eto ny fanao an'izany e! Indrindra moa olona iray tamboho. Ka ny tian-dry zareo hatongavana amin'izany ange no tsy dia mazava amiko loatra e! Za indray mahazoazo ratsy ny tian-dry zareo hatongavana ihany e! Saingy tsy sahy miteny indray aho sao diso lalana ny eritreritro. Teneno foana fa tsy maninona e! Tsy misy afa-tsy isika roa ihany ange no ato e! Sao mba fialonana kosa ry Neny a! Zany mihitsy anaka! Na za koa aza ange efa nahatsikaritra an'izany koa e! Hum! Fa mahafantatra tsara ny tantaran'i Neny angaha ny sasany amin-dry zareo ireo? Ahoana moa ry Ondra no tokony hanafenako ny momba ny mpiray monina amiko? Reo ange ny solon-kavako e! Sao mba misy mitetika sy mihevitra ny handova an'i Neny kosa ary zareo? Eritreriny aloha izay e! Ary tsy azo anomezan-tsiny azy. Fa izao koa no saika hoteneniko aminao anaka. Mila miakatra any Antananarivo aho amin'ny lakamisy izao. Haninona ry Neny? Hijery ny fitaovana hoentinao hiteraka aho sa rahoviana indray vao hanangona an'izany? Fa maninona raha eto Antsirabe ihany no mijery an'izany e? Reraka any indray. Ee, any aho manara-po tsara misafidy an'izay tiako ko. Sady misy zavatra hojereko koa re tsy any ah. Io koa ange ny zafikeliko hitan'ny masoko eto aloha e. Ah, sambatra manana anao ry neny tiako. Za koa anie sambatra manana anao ry zanako e. Oay! Marina tsy misy fofon-javatra may izany? Ohatra e, marina tsy nodoran'ny kala ratsy teo indray ilay mangahazo. Oay, andraso aloha. Ay! Marary aho Neny a! Kely sisa Ondra, kely sisa. Tia an'i Neny moa ny zanako. Tiako Neny. Eo ary e. Ianao ary ny zazakely e. Zay. Eo. Eo e, manisa telo aho dia manena mafy ianao. Amin'ny fanintelony dia lasa io e. Ao ary e. Isa, roa, telo. Zay, oak'izay. Teraka. Ionja. Ionja. Ionja ô! Marina tsy torana ny zanako. Misaotra anao Andriamanitra fa tafita ihany na dia efa mieritreritra ny ho saro-piterahana aza. Nahay koa ny mpampivelona nampiteraka ahy ka tsy ela fa fotoana fohy ihany dia tafaverina ny aiko raha za nandalo fahatoranana iny. Vavy kely ny zanako. Nasaiko nisafidy malalaka Neny amin'izay tiany atao anarany. Tapaka ny heviny fa ny anarany manontolo no atao anaran-janako. Rasoavelomandroso Chantal. Manahoana nareo mianakato e? Manahoana ikala Chantal kely? Io be torimaso be io ny zafikelinao. Efa mba nahazo nono ve izy io? Tsy mbola mahay ny neniko. Sao dia mba ndry kosa aza mbola tsy mahay manome azy dia izy no lazain-dry fa tsy mahay minono rehetra? Eny e, na za koa aza mbola mikavivy. Fa misy manaikitraikitra foana ry neny ato anaty kiboko ato a! Ahoana tsara a! Eh, pia angamba izany rehetra e! Fomba mpiteraka ihany re izany e! Eh, efa eo am-pitenehana mangahazo mihitsy aho io izy trondrin'ny ranony. Nijoro tonty izy, mahasosotra kely ery. Io moa dia saika ho vonoin'ny olona ry neny e! Eh, ny teti-dratsin'olombelona tsy masaka nefa fandaharan'Andriamanitra ry Ondra. Tokony ho endrika falifaly izao ny hisotratra eny aminao eny. Ah, fa reto aloha hohaniny ny haniny e. F'inona daholo ireto ry Neny a? Reo e, reo ano, izay tsy lany ajanony eo. Tsy mbola nahatsiaro fahasambarana toy ny teto anilanao hatramin'izay nahatsiarovako tena ry Neny a! Fahasambarana tsy roa aman-tany kay izany hoe manan-janaka izany! Eny rehetra. Eto koa vao resy lahatra fa harena marina ny zanaka. Neny ô! Ahoana anaka? Te hilelalela mafy be aho hiteny hoe tiako ny zanako dia tiako koa ny reniko. Sao a! Bitsibitsiho an'i Chantal eo am-pototsofiny eo sao manaitra azy. Chantal ô! Mamiko ianao. Dia tiako Neny. Adala mihitsy ianao ty ka. Tokoa moa. F'aiza no tena tsy zakan'i Neny e? Tsy haiko fa ohatran'ny manakotrako daholo ny tenako rehetra rehetra e. Fa ahoana hozy ilay dokotera nijery an'i Neny ankeo maraina iny? Eh, tsy dia niteny soritr'aretina izy fa ny nambarany ahy fotsiny dia hoe havizanana hono e. Izany hoe reraka izany. Nefa inona moa no tokony hamizana ahy eo? Sa za tsy avelan-driko hanao n'inon'inona? Za koa nefa niteny an'izany an'i Neny hoe havizanana mihitsy io manjo an'i Neny io e! Tsy misy atahorana io fa aza matahotra ianao e! Fa sao, mipetraha aloha eto anilako eto e! Fa maninona Neny? Aza taitra ndry fa tsy maninona izany aho. Eto ary ny tenin'i Neny fa mihaino aho e! Tsy sanatria akory maninona aho fa resaka efa saika horesahako taminao ihany ity resaka ity e! Ny olona moa natao halahatra ary Andriamanitra natao ho mpandahatra. Araka izany dia Izy no tompon'ny teny farany anaka. Tsy ho lava resaka ary indrindra fa avy dia ataoko toy ny ady vomanga an-kirijavola izy ity a! Lazao ary e! Hitanao moa ity toerana ato anaty tamboho ity? Lova napetraky ny vadiko ato ity. Miaraka amin'ireo tanimbary sy tanimboly any an-tampon-tanety vitsivitsy. Ankoatr'ireo, dia misy trano telo any Antananarivo, ka ilay anadahiko kambana amiko mipetraka any Anosibe no miandraikitra an'ireo trano telo ireo satria lovanay mianadahy ireo anaka. Mankany Andrarahofantranoko any aminy mahatonga miakatra ireny rehefa tsy alefany amin'ny alalan'ny telefaonina. Rehefa nandinika lalina aho tao anaty fahanginana, Tsy nisy mpandrebireby aho, dia tapaka ny hevitro fa ho atolotro anareo mianaka ny anjara tranoko Antananarivo. Neny! Ee, inona koa ary ity ranomaso lavanao ity ry Ondra a? Oak'izay e! Aza omena tsiny aho ry Neny a! Faly loatra aho. Ary aoka ary izay e! Ary henoy tsara fa mbola tsy tapitra ny resako. Telo hoy aho mantsy anao ireo trano lovanay mianadahy any ka ny iray amin'ireo natolotra anareo mianaka. Ny ankoatr'izay kosa dia mbola hifandamina izay mianadahy e. Inona re ry Neny no teny fisaorana farany lehibe indrindra azoko atolotra anao e? Fisaorana an'Andriamanitra akia toa mitafotafo a! Avy aminy daholo ange izao zava-miseho izao e! Ie, hanao raki-pisaorana araka izay tratrako sy vitako ary Neny amin'ny lahady izao aho. Azonao atao tsara izany anaka. Sady izao koa ange ry Onja e! Nasaiko nidina aty Razakale anadahako amin'ny tapa-bolana. Hiara-handamina an'ireo zavatra ireo sy ny eto Antsirabe. Dia aleo mba ho aorianan'izay indray nareo mianaka vao miakatra, sa tsy izany? O ry Neny a! Inona indray ity mahataitaitra an-dry eto e? Za ve no tsy ao tsara sa ahoana e? Fa misy inona indray re ry Ondro ô? Marina tsy le trano nipetrahanay teny Ankadilalampotsy mihitsy ity ambaran'i Neny fa trano anjara lovan'i Neny any Antananarivo. Maninona tsara indray ve ry kala ratsy ity? Izany hoa! Ary Neny mihitsy izany le ambaran-dry zareo fa tena tompon-trano tsy mba mpandeha any. Fa zanak'iza amin'ireo mpanofa trano ireo ndry ry anona? Nisy fotoana ihany mantsy teo amin'ny fito taona teo angamba izay no mba tonga nijery teny aho. Mety mbola tsy tao aloha izany izahay raha tamin'izany fito taona izany e! Izany? Raha nisy angamba teo amin'ny efa-taona teo no nitoeranay tao. Mety mbola olon-kafa izany no tao raha izany ko no. Tena tsy mbola hitako tany mihitsy aloha raha iny anadahin'i Neny iny e! Ka ry zareo koa ange toa amin'ny alalan'ny telefaonina foana no ifandefasany hofantrano e! Ie, toa izay mihitsy ka! He, ho gaga angamba sao ry zareo any mahita an'ity habean-dry ry Onja, marina moa? Ohatran'ny tsy mampino ny fitrangan-javatra ry Neny e! Dia inona izany izao no fanapahan-kevitra raisinao momba an-dry zareo raha marina tokoa fa ao ry zareo? Tena mbola tsy voadiniko mihitsy ny fihetsika sy teny mety ho ataoko aminy ry Neny a! Feno foana ny foko isak'izay misaina an'iny ramatoa iny. Nefa na izany aza anaka, tsy dia tsara loatra ny valifaty a! Ka mafy loatra anie ry Neny ny zavatra nentiko taminy e! Sambatra izay mamela heloka ry Onja a! Dia azo laka foana anie izany ny ratsy e! Ka izay ange anaka ny ivavahana e! Tsarovy a! Fa avy famaliana hoy Jehovah. Eny e, ho hitako eo ihany izany. Fandriko ity izany teo am-piresahana momba an'ireny trano ireny dia tsy mba tonga saina mihitsy hoe ilay trano nipetrahanareo raha tsy vao izao. Efa saika hiteny ihany aho fa eto am-pandinihana an'ireto antontan-taratasy ireto vao tena mino aho fa io tokoa ilay trano. Izany an? Ie. Trano telo mantsy izy no milahatra ka ny somary mahazo afovoany ny toeranay. Atao ahoana e? Fifandrifian-javatra sy fandaharan'Andriamanitra daholo izany. Dia mety koa ve ry Neny ny handehanako any amin'ilay rain-janako izay? Ianao no nitondra ny mafy ka asanao re a! Za anie tsy hoe hamaly faty ry Neny e! Fa tiako ho hitany, tiako ho fantany ary tiako ho tsapany fa tia ahy ilay noeritreretina ho potehana fa nijoro. Tafarina ihany. Marina tsy hitapy izany tovolahy izany raha mahita an-dry amin'izao. Sady tavy ny volony. Mahay koa ilay mpanao volo sy mpikarakara endrik'indry ao Antsirabe iny a! Eny e, any ihany re tsy manao a! Ohatrin'ny isaky ny mandeha kosa ve ry Neny ity vola alainiko? Izao kosa re ny zava-bitany e! Sady ny fahaizan'olona izany koa moa angaha azo vidiana mora? Izay aloha e! Inona izao ny akanjo tian'i Neny hoentiko any amin'ny herinandro? Robe ihany no tsara amin-dry fa izay hoentin-dry mety amin-dry daholo retsy e! Ie, ilay robe manga tanora iny mihitsy izao no eritreretiko hoentina amin'io andro io. Manarak'izay koa ny lokon'ny kapa, ny solomaso mainty koa torak'izany ny monture-ny. Marina tsy be ny alina tsy fidiny amin'ny fahitana anao. Raha tsy tafaradia tamin'i Neny marina ary aho tamin'iny fotoana iny dia mba ahoana no mety hiafarako e? Efa sao aloha ny miseho dia hifalio retsy e! Marina izany Neny a! Iza koa ary izany? Ahoana ny anao izay e? Hitady kely an'i Onja azafady, ato ve izy no mipetraka? I, i, fa, fa tsy Onja ve ity e? Fantatrao tsara, izaho tokoa no izy. An? Ie, ka ahoana ny fijerinao azy? Lozako! Mifona ary Onja a! Mifona ahy e! Inona moa no heloka vitanao tamiko ka mahatonga anao hifona e? Meloka ary Onja a! An! Aza mandohalika sy miankohoka eo amin'ny tongotro eo ianao fa tsy nampanao anao an'izao aho a! Fona e! Aoka koa fantatrao fa tsy ianao velively no handehanako aty fa hijery ny tranoko sy hampandrianao aho fa ilaiko ny trano. Tranonao ahoana koa moa e? Sao ho lasa adala ity ndry ity? Hum! Mbola be vava ihany ianao? Eny e! Tsy manome tsiny anao tokoa satria tsy mbola mazava aminao ny tantara. Ny manam-pahefana angamba no hirongo basy hanala anao eto vao hino tokoa ianao fa za no tompon-trano. Hum! Mpamosavy milevina amoron-dalana ka mahatatesa valin-kitsaka ry letsy vanona ity a! Indray! Na dia nataoko aza ny lefitra sy tsy hamaly faty aminao an! Tsy haiko ny hanakana ny tamberin'ny lasa vitanao. Manaraka izany dia miangavy anao aho, ambarao amiko, aiza Lanto? Jereo any Antanimora any izy. Maninona tsara? Herintaona latsaka kely izao no nigadrany. Inona no antony? Vangio izy dia any ianao mahafantatra azy e! Hum! Izao vao miharihary amiko ny haratsian-toetra izay noezahanao nisaronana tamin'ny endrika feno fitaky ny fihatsaram-belatsihy Ramatoa Sahondra. Anaty trady ve no nahatongavanao sa ahoana e? Sa hisoloky? Ha! Samy mbola vavan'ilay ramatoa ity marina! Ka ze teny ataoko anao tsinona atao hamaivaninao daholo ko! Tsoriko aminao koa an! Tsy mila ze tambitamby na safosafona koa hamitram-pihavanana no anton-diako fa hijery azy mianadahy sy hampahafantatra anao ny amin'ny maha an-trano. Aza mitonatonana ry kiala kely ity a! Iny e! Ho avy ny fotoana hampikombona an'io molotrao io amin'ny fotoana hiverenako eto. Izay tsy ho ela fa afaka ampitso ihany farafahelany. Veloma ianao! Fa ahoana marina ary izany? Lazainy fa azy hono ny trano. Hum. Sao dia mba manofa trandra ary iny vehivavy iny? Fa ahoana koa no nahatonga azy toy iny e? Saika tsy fantatro. Soa ihany koa fa tany am-piasany Rasedy amin'ny fotoana nandalovany fa raha tsy izany dia revo tamin'iny teo indray koa ilay rangahy iny. Tsy diso aloha ny eritreritro fa nisipa mihitsy izy sy Rasedy e! Tsy mahazava. Iza koa moa no mahita na nifanome ny numéro tany ambadika tany ry zareo dia Rasedy no mpamatsy azy. Tsy maintsy ho fantatro ny marina momba an'ireny fa aleo hanao. Iza koa ary izany? Manao ahoana ianao tompoko? Iza no ta. Oay lety e! Ionja re olona e! Ionja malalako! Ary toa taitra daholo nareo izay mahita ahy e! Ary sao dia diso ianao fa tsy misy an'izany onja malalako izany ny anarako, tsy misy an'izany anaty kara-panondroko. Ah, ndray ty fiovanao ry Onja! Ny solomaso manga, ny akanjo manga, ny kapa manga, manga tanora ireo lazaiko ireo a! Le olona manao azy manja, manja daholo e! Ty zanako re olona e! Mifona ahy Onja a! Zanakao taiza moa io? Ary aiza ny porofo? Io endriny mahafatifaty io ve tsy tsy efa manaporofo amin'ny maha zanako azy e? Ntra. Ary ahoana moa ny vavanao raha vao mipetraka fotsiny io zaza io? Shh! Aza mandray an'ireny re ianao e! Ireny no atao hoe vavan'ny maty an-drano. Avia aty amin'i dada posiposy kely koa ravo ihany moa ny dadan-jy ô! Shh! Mialà tany ianao ka! Ionja a! Shh! Mandreraka tsy. Fantatro fa tsy ho tia ahy tsony ianao ary rariny loatra fa ny angatahako aminao fotsiny an, aleo aho handray an-janako. Mialohan'izany koa dia etsy ho lelafiko ny faladianao porofon'ny fifonako re e! Resinao aho ry Onja a! Sady resy tamin'ny fiainana koa satria vao roa volana ange izay no nahafatesan'ny mamako e! Le fisotroan-dronono an'i dada izay nodimbiasany no mba namelomanay mianaka tena tato. Izao anefa lasa izy, maina ny tanàna, tsy misy ho arotsaka. Humm. Mitsangàna aloha fa aza mandohalika eo intsony ka. Fa hono ary Onja, efa manambady angaha ndroky? Ie. Mpitandro ny filaminana ny vadiko. Maty aho marina, zay vao tena very ialahy ry ravokely. Eny e, tsy maninona fa mitsodrano anareo aho e. Fa ny zanako aoka hipetraka ho zanako ihany a. Ary mba iza moa zato anarany e? Raha tsy tian-dray sombiny aiko. Fa maninona ary natao an'izany ny anaran-jazakely e? Ka ny rainy no nanao azoko. Inona koa no idiran'i Lery lalina amin'izany le ty e? An? Moramora ity vavanao sao reny eo fa ao ambadiky ny trano ao izy an! Ao nga Lery? Eny hoa! Fa ahoana? Matahotra angaha ianao? Tsy hoe matahotra aho fa le miadiady mihitsy izao no tsy lamaody intsony ry Onja a! Fa hono hoa! Ary naninona no niala ny nifinao anoloana? Za anie nitafia lanto tato taoriana kelin'le hoe ianao nivoaka amin'ny mamanareo iny e! Dia nitafia an'iray vao tsy ela. Ianao izany no nanagadra azy raha azoko tsara? Tsy izaho velively i Onja a! Rariny loatra raha nitondra azy tany amin'ny zandary tany Andoharanofotsy ny olona izay nahita ny fahavoazako. Raha anie izany nandeha tamiko izany ry Onjy e! Ny henatr'olona etsy andaniny, tsy hay lazaina intsony amin'ilay hoe lehilahy resim-bava e! Dia firy volana izany ny sasany? Herintaona fotsiny angamba ka! Inona ity? Kay! Fa ahoana izany e? Io aza efa niala daholo ny devant rehetra mbola tadiavinao alana koa ny manaraka! Sa tadiavinareo manakavy tena ho potehina mihitsy ny avenir-ko e! Ha! Tsy ny avenir-nay mianakavy moa izao no tena nipotehanao? Zany tokoa moa e! Izao no ataoko anao Ravo an! Na dia efa saika hisokatra aminao aza ny foko amin'ny maha rain-janako anao, manomboka izao dia hikatona tanteraka aminao izy ka ho fahavaloko ianao manomboka eto. Tsy havaniko ange ry Onjy e! Aleo fa ataontsika izay hamoahana azy any e! Hanatona manam-pahefana isika dia izao no atao aminy hoe avoako ilay mpamono olona fa ilay novonoin'olona indray no hasolo azy. Mety e! Mety izany Onjy e! Mety e! Tena mety! Gadra elah an'io ry Ravo! Gadra elah! Gadra! Zanako a! Anateran-dry vary foana dada an! Tena lasa adala tampoka ity. Ravo a! Aiza daholo ny nifiko anankiefatra be zao e! Tsy hita! Tsy hita! Inona re ty nataoko e? Aa! Hitsoaka aho ka! Gasy Tantara Gasy. Kiala Onja. Tantara mitohy nosoratan'i Ramasy.